Voninahitra Masina Ianao Feno ny herinao Andriamanitra Zay zanakao avy mitoetra anatinay Andriamanitra Masina Ianao Feno ny herinao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitarika anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao Andriamanitra zay zanakao tonga izay mitsaoka anao Andriamanitra Masina Ianao feno ny afonao Andriamanitra zay zanakao Masina Ianao tena masina Andriamanitra eto ny afonao Amasino aho, amasino aho Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitarika anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitarika anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Aleloia. Misaotra ny Tompo lehibe tsika tratran'ity andro androany ity indray a. Tapany fahasiviny amin'ny fifadikanana izay ataontsika. Aleloia. Hisaotra ny Tompo lehibe tsika satria tsy vitan'ny herintsika izany fa noho ny fitiavany sy ny famindrampony. Andao tsika hisaotra Azy. Aleloia. Sandrato ny feonao. Hisaotra an'i Jesosy tsika. Hanome voninahitra Azy isika, ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay be voninahitra, ilay tsy miova omaly sy ny ho mandrakizay. Hanandratra Azy indray tsika amin'ity maraina ity. Eny Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, manandratra Anao izay, velom-pisaorana Anao izay, satria Andriamanitra lehibe Anao Tompo Mpanjaka, Andriamanitra mendrika ho deraina, kalazaina. Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, tsisy azo oharina Aminao ry tsisy tahaka Anao. Iza moa no oharina Aminao? Iza moa no tahaka Anao? Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao. Deraina ny anaranao, ankalazaina ny anaranao, omem-boninahitra ny anaranao. Andriamanitra ny Israely, Andriamanitra izao rehetra izao. Mankalaza Anao izay, midera Anao izay. Tratra an'ity andro androany ity indray izay. Tompo malala ô. Hanandratra anao foana izay. Hanandratra anao foana izay raha mbola velon'aina. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ny famindram-ponao. Misaotra fa lehibe sy mahagaga ianao amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay, ny amin'ny fitantananao sy ny fiarovanao. Misaotra Dada ô. Misaotra Dada malala ô. Lehibe ianao Mpanjaka ianao Tompo ianao. Tsisy azo oharina aminao ary tsisy tahaka anao. Manandratra anao foana izay Dada ô. Manandratra anao foana izay Jesosy ô. Satria tsara sady mpanao ny tsara ianao. Tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Tonga izay Jesosy ô, amin'ny fotoana izay nanteranay ny fanatitra any aminao, ny fotoana izay nandratranay ny anaranao. Tompo ô, misandrata Ianao. Tompo ô, misandrata Ianao. Tompo ô, misandrata Ianao. Tompo ô, misandrata Ianao. Haleloia. Haleloia. Misandrata Ianao Tompo. Misandrata Ianao. Misandrata Ianao any amin'ny avo indrindra. Ny Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitra mahery. Andriamanitra Tompo ny Tompo. Andriamanitra izao rehetra izao. Haleloia. Tsara Ianao Tompo. Tsara tsisy azo oharina aminao. Tsara tsisy tahaka anao. Mpanjakan'izao rehetra izao. Mpanjakan'izao rehetra izao. Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Misaotra anao foana izay Jesosy. Manandratra anao foana, mankalaza anao foana satria tsara loatra ianao. Koa misandrata any amin'ny avo indrindra ianao Tompo. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Andeha hifona antsika amin'izao fotoana izao. Andohalika manoloana ny seza fiandriananay. Hifona hibebaka antsika. Hifona hibebaka antsika ny amin'izay rehetra nataontsika tamin'ity andro androany ity. Hibebaho amin'i Jesosy. Izay rehetra nataonao ka nampisaraka anao taminy. Izay rehetra nataonao ka nampisaraka anao taminy. Andao hibebahantsika aminy. Andao hifonantsika aminy. Satria Izy dia mbola Jesosy mpamindra fo. Mamindra fo amin'ny taranaka rehetra. Amin'ny taranaka fara mandimby. Ary mbola mamindra fo amintsika. Andao tsika hifona. Andao ho alika. Haleloia. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao zay. Mifona mibebaka. Satria mpanota izay Jesosy. Miovaova izay. Miovaova izay amin'ny fahotana vitanay, ny amin'ny fihetsikay fitondran-tenanay. Maro ny zavatra mampisaraka anay aminao Jesosy o. Maro ny zavatra tena hoe tsy araka ny sitraponao ka ataonay izany Jesosy o. Mibebaka mifona eto anatrehanao. Mifona Jesosy malala o. Mba tsy hiverimberenan'ny fahotana aty aminay. Mifona Jesosy o. Mifona Tompo o. Mamindrà fo amiko. Mamelà ny heloko. Mifona amin'izay rehetra tsy araka ny sitraponao. Jesosy malala ô, mitondra ny tenanay manontolo eto anatrehanao. Ny tenanay dia feno loto, feno rombaka, feno feno kalalao, feno loto, feno haratsiana. Izany anatonanay Anao Jesosy ô, ny anadiovanao anay, anasanao anay Jesosy ô. Izay manokana Tompo malala ô, dia mila Anao, mila Anao Jesosy ô, hamela ny helokinay, hamela ny fahadisoanay, mifona izay Tompo ô, mifona fa mpanota, mifona ka mibebaka eto anatrehanao, mibebaka fa diso, mibebaka Jesosy ô, mibebaka fa diso eto anatrehanao. Eto anatrehan'ny lanitra sy ny tany izay mifona eto anatrehanao Jesosy satria eo aminao tsisy af tsisy fahotana fepenina fa mazava daholo eo imasonao Jesosy fona eto anatrehanao izay ny amin'ny fihetsikay fitondran-tenanay ny amin'ny fitsangantsangana fisotroana toaka Za rehetra zany Jesosy ô dia mbola mangeja anay raha ao anatin'izany izay foana sigara, zava-mahadomelina, laingalainga, fitapitaka, eso, latsa, fosa, hifonana eto anatrehanao Jesosy malala ô, mangataka famindram-po avy aminao zay, mangataka famelan-keloka avy aminao zay Tompo malala ô, Ianao no mahay manova anay, Ianao no mahay manamboatra anay, Ka mifona mibebaka izay Tompo ô, mibebaka Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô, satria ny manaraka Anao dia mahafoy ny zavatra rehetra hoy Ianao, mahafoy na ny fotoana na ny ora ho an'i Jesosy, ho Anao ilay Tomponay, ka mifona izay Tompo malala ô, mifona izay Jesosy ô, satria tsy araka ny sitraponao izay rehetra ataonay. Mifona izay Tompo malala ny amin'ny fitafinay, ny amin'ny ny amin'izay rehetra mety handoto ny tempolinao. Efa mampalahelo ny fanahinao masina izany. Ka dia mifona izay Jesosy ô, mifona fa tsy mendrika. Mifona izay Tompo malala amin'izay rehetra jeren'ny masonay. Amin'izay rehetra lalovan'io masina jerenao azonay eo. Jesosy bebahana eto anatrehanao. Jesosy mifonana eto anatrehanao. Mifona Jesosy. Jesosy mifona avao izay. Henoy ny fifonanay. Henoy ka mamelà-keloka. Henoy Jesosy ny fifonanay ka mampitrafo aminay. Jesosy. Ianao Tompo no iraka anay hampahalala ireo izay mbola tsy mahalala Anao, ireo izay mbola niverin-dalana, ireo izay miha-mangatsiaka, ireo izay kivy. Jesosy malala ô, eto dia mifona ho an'izy ireo, mifona na iza na iza Jesosy ô. Tompo ampaherezo ny zanakao, ampaherezo ny zanakao maneran-tany Jesosy ô. Miorina tsara ao aminao. Mba tena hiorina tsara ao aminao izay Jesosy malala ô. Izay olombelona ary miovaova ianao, tsy mba miova omaly sy anio mandrakizay. Raiso, raiso Jesosy ô ny fifonanay. Raiso Jesosy ô ny fifonanay. Jesosy ô raiso Tompo malala ô. Satria ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana nandratanao Jesosy, nandratanao anay izay isan'andro izay Tompo ô, miady varotra eto anoloanao isan'andro isan'andro, kanefa koa indray andro any Jesosy ô dia sandratrao koa izay, irainao koa izay Tompo ô, kanefa izay raha ao anatin'ny fahalotoana. Tsy hahavita izany asanao izany. Koa mifona mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka Jesosy ô mamindrafo. Mifona Jesosy ô mamindrafo. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo mpamindra fo. Mamela heloka. Fona Jesosy ô. Ny amin'ny ankohonanay, ny amin'ny zanakay. Fona koa ny ray aman-dreninay. Fona miray tampo aminay. Jesosy ô. Mamelà ny helok'izy ireo. Mamelà ny fahotan'izy ireo Jesosy ô. Diovy ho afaka amin'ny fony rehetra. Diovy Jesosy ny zanakay. Ho afaka amin'ny loto rehetra. Jesosy ô. Ka any amin'iza moa izahay? Raha izay no voavonjy nefa ny ankohonanay. Tavela amin'ity tany ity Jesosy ô, miady faritra eto anoloanao izahay, miady faritra eto anoloanao any ankohonanay Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô, Alléluia, Amen, Amen, Amen. Mbola hibebaka ihany tsika, hibebaka amin'ny firenentsika. Jesosy marary ohatretra mbola mibebaka amin'ny firenenay, amin'ny firenena malagasy. Izay mba mba nararaotra tokoa Jesosy ny asan'ny maizina ao firenenay, ny fanompoan-tsampy. Ao ny fanompoan-tsampy diso tafahoatra. Jesosy ô, mpamindra fo mpamela heloka Ianao, mpamindra fo mpamela heloka Ianao, mamindrà fo aminay Jesosy, mamindrà fo Jesosy ô, olombelona izay mpanota, olombelona izay miovaova, koa mamindrà fo aminay Jesosy, mamindrà fo Jesosy ô, Jesosy ô. Diovy izay Tompo afa-keloka, ary sasao an-java-baotana. Jesosy ô. Ndreto izay Tompo manaratra ny fanahinao. Tompo marary ndreto izay Tompo mitalaho aminao. Ho an'ireo izay mbola lavitra anao, ireo izay mbola lavitra anao. Jesosy ô. Ao koa Jesosy malala ô. Jesosy malala ifonako eto anatrehanao. Jesosy malala mamindrà fo aminay, mamindrà fo amin'ny firenenay, mamindrà fo Jesosy. Jesosy mandohalika mamindrà fo aminay Jesosy. Jesosy malala ô, mifona izahay, mifona izahay Jesosy manomboka amin'ny tenanay, manomboka amin'ny tenanay, ny amin'ny hafa, ny ankohonanay ary ny firenenay ary amin'izao tontolo izao Tompo ô. Isika ihany koa no mpianatra ankehitriny izay teneninao izay Jesosy ô, hanamboatra ny fiainanay foana eo aminao ka dia mifona izay Jesosy amin'ny fahazarana, ny amin'ny fombafomba, ny amin'ny fahazarana fotsiny efa tonga dia efa amin'ny fahazarana fa tsisy tahotra tsisy hovitra, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy. Fony izay Tompo fa mpanota, fony izay Jesosy fa mpanota, fony izay Dada malala. Jesosy malala, firenenay Jesosy, hibebahana eto anatrehanao ny mpitondra firenena, ny governemanta rehetra. Miasa izay rehetra mbola lavitra Anao, izay rehetra zanakao mbola variana amin'izao fiainana izao Jesosy ô, dia fonany eto anatrehanao mba hidiranao am-bala hanompo Anao, hanao ny asanao satria maro ny zanakao maneran-tany Jesosy ô, maro ny zanakao Jesosy ô, nefa ao ny mbola voafatotry satana ka izany andrahanao anay hanapatapaka ny fatipatitra rehetra izay matory ny devoly an'izy ireo. Fa dia raiso ny fifonanay amin'izao alina izao. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Dia tsika hangataka ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy hanadio antsika. Ran'i Jesosy. Hanadio antsika ny asantsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Aleloia. Jesosy malala ô, dia tsy mbola mangataka ny ranao. Ny ranao hikoriana amin'ny trano misy anay. Ny ranao Jesosy hikoriana amin'izao trano izao. Ao masina. Ny ranao masina. Ny ranao masina. Hidina ny didina anay. Ranao masina. Ranao masina. Ny ranao ahe. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Diovy Jesosy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy Jesosy. Jesosy malala ô, mila anao zay, mila ny ranao, te higoka ny ranao zay Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manasa, koa diovy amin'ny ranao ny akanjoko ireny. Diovy amin'ny ranao ny tenako, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny lohako, diovy amin'ny ranao ny tanako, ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny kiraro anaovako ampanaovako, diovy amin'ny ranao ny akanjo anaovako, diovy amin'ny ranao ny sakafo hohaniko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ary ny ranao koa afafiko any amin'ny ankohonako, any amin'ny zanako, any amin'ireo iray tampo amiko, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Diovy izay Jesosy. Diovy izay Jesosy afakeko. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy hanoka any amin'ireo any hatrany amin'ny fanadinay. Ary ny ranao, ranao irery ihany koa manadio ny ankohonako. Ampisotroy ny ranao ireo ny asiko. Hanadio ny ankohonako, ny fianakaviako, ny iray tampo amiko, ny zanako. Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô. Diovy. Diovy izay Jesosy ô madiova-pahotana. Ay, ho afa-keloka. Jesosy malala, mbola mangataka ny ranao ihany koa zay Jesosy, anadio ny tranonay, ranao ihany koa Jesosy anadio ny tranonay, satria itoeranao ny fonay. Jesosy fony izay, fony izay Jesosy. Diovy Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny isam-batan'olona tsirairay avy izao miakanjo avy izao, ary ny ranao masina Jesosy, ranao masina Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy hanadio ny ankohonako, hanadio ny fireneko. Ranao Jesosy manadio ny zaza tsy manan-tsiny aho. Hiaro ny ireny. Ary ny ranao Jesosy hampahery izy ireny. Kristiana. Aoka ny kristiana rehetra izay voahenjika, ao ny kristiana izay rehetra mbola mandeha fombafomba. Aoka ianao Jesosy hamela ny helok'izy ireny sy hanadio an'izy ireny amin'ny ran'i Jesosy. Satria zanakao izy ireny na dia hoe niverin-dalana. Izay izao koa Jesosy dia aoka ny ranao masina didina anay foana. Aoka ny ranao masina didio anay foana. Ny ranao diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao masina. Diovy izay Jesosy. Diovy izay efa heloka. Sasao izay amin'ny ranao Jesosy. Ka izay rehetra. Izay rehetra mbola lavitra anao Jesosy avereno aminao. Rehetra zanakao tianao hovondrena Jesosy ô. Nefa tia aminay Jesosy ô. Ka mihira anao izay Tompo malala ô, diovinao tanteraka ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray aman-dreninay. Diovinao tanteraka ny tenanay, diovinao tanteraka amin'ny ranao Jesosy ô. Satria ny ranao Jesosy no manadio anay, mamonjy anay, mangatsakatsaka. Ho fotsianao izahay, ho fotsianao, ho fotsianao amin'ny ranao satria ny ranao no manadio anay, mahafotsy anay, manafaka anay, manadio anay, manome robe vaovao anay. Jesosy aoka ny ranao irery ihany hirotsaka eto amin'ny toerana misy anay, toerana misy anay, ka hiala ny izay rehetra tsy avy aminao, fa ny ranao mahery no hikoriana, ny ranao mahery no hikoriana eto Jesosy ô, ka dia matoky Anao izay amin'ny fanadiovanao, amin'ny fanadiovanao Jesosy ô, Jesosy malala ô. Misaotra Jesosy malala ny amin'ny rano. Misaotra Jesosy amin'ny rano. Misaotra Jesosy fa ny ranao dia manasitrana, manafaka. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Haleloia. Haleloia. Amen. Sotro ny rano Jesosy tsika. Jesosy malala sotroko ny rano, sotroko ny rano. Jesosy sotroko ny rano, Jesosy sotroko ny rano. Ny ranao Jesosy sotroiko, ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao Jesosy sotroiko. Ny ranao, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao. Hanadio hanafaka, hanafaka, hanafaka olona maro ianao Jesosy amin'ny alalan'ilay ranao. Sotroinay ny ranao, ranao, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao, ranao manafaka, ranao Jesosy. Ranao manadio, ranao Jesosy. Sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroinay ny rano Jesosy. Sotroinay ny rano hanadio anay, sotroinay ny rano hanasa anay, sotroinay ny rano Jesosy. Jesosy. Ny rano Diovy izay Jesosy, diovy izay amin'ny rano, diovy izay. Sotroiko ny rano, sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, ampisotroy ny rano Jesosy ny zanako, ny ankohonako, ny zokiko, ny retampo amiko, ampisotroy ny rano Jesosy. Fa ny ranao no hanafaka, hanafaka anay tsy ho andevon'ny ota, tsy ho andevon'ny ota izay. Koa dia sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra ny amin'ny ranao, misaotra Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, amin'ny toerana misy anao, fafazo ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'ny toerana, amin'ny trano, amin'ny lakozia, amin'ny toilette. Ranao no afafy Jesosy. Ny ranao no afafy Jesosy. Ny ranao mahery no afafy Jesosy. Ny ranao mahery no afafy Jesosy. Afafinay ny ranao. Afafinay ny ranao. Afafinay ny ranao. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry, afafinay amin'izao toerana izao, afafinay amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, afafiko amin'ny toilette, amin'ny chambre, amin'ny trano, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, aoka ny ranao hameno an'izao toerana izao, aoka ny ranao hameno an'izao toerana izao, ny ranao afafy eny an-dalambe, eny an'arabe, any amin'ny hopitaly, eny an-tsena, any amin'ny toerana maro samihafa, any amin'ny firenenay, ny ankohonanay, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy. Misaotra Jesosy ô ny amin'ny ranao, misaotra Jesosy amin'ny ranao, f'efa eto ny ranao manadio anay, eto ny ranao manadio manasa anay. Misaotra Jesosy ô ny amin'ny ranao, misaotra Jesosy ô ny amin'ny ranao. Haleloia. Haleloia Misaotra Jesosy o Misaotra Jesosy am rano Misaotra Jesosy am rano Mankasitraka Jesosy o Haleloia Amen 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 Hiditra am fiderana tsika. The Bluetooth device is ready to pair. Hidera an'i Jesosy. The Bluetooth device is connected successfully. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina ô midina manatreha anay, Fanahy Masina ô midina manatreha anay, Fanahy Masina ô midina mitenena aminay, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fenoy Anao zahay, fenoy Anao zahay, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao zahay, mangetaheta Anao izahay, Fanahy ny Ray, Fanahy. Fanahy ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mahery, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, velombelomy izahay, velombelomy izahay, velombelomy izahay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ampio, tariho, tariho izahay Fanahy Masina, tariho ny fahamarinana, tariho ny fahamasinana, midina Fanahy Masina, midina mino anay, foano ny banga rehetra, foano ny tsizy rehetra, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Mamenoa anay, mamenoa anay, aoka ny afonao hidina, aoka ny afonao hidina, aoka ny herinao hameno, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, midina hameno anay, midina hameno anay, fa mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, Haleloia, misaotra Fanahy Masina. Toreraka ianao na dia niezaka niaritra ihany. ity. Ireo fianakaviana dia efa nanadino satria toreraka ianao na dia niezaka niaritra ihany ny ady mafy hatrizay. Mahatsiaro resy indraindray. Mahereza foana ianao na maro aza ireo tsy tia fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Mahereza foana ianao na mafy aza ny ady ety fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Mahereza foana ianao na maro aza ireo tsy tia fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Mahereza foana ianao na mafy aza ny ady ety fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Mahereza foana ianao na maro aza ireo tsy tia fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Mahereza foana ianao na mafy aza ny ady ety fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Fa ianao sy ny ankohonanao ho tahin'i Jesosy Kristy. Fa ianao sy ny ankohonanao. Ela ihany naniriko fa tsy maintsy tonga ny. Haiko ahita izany toerana izany. Ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely ihany. Raha omenao safidy aho dia ny tiako ty androany ty androany. Efa ela ihany naniriko fa tsy maintsy tonga any. Efa matim-paniriana ny saiko ahita izany toerana izany. Ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely ihany. Raha omenao safidy aho dia ny tiako ty androany ty androany. Masina manam-paniriana toa ahy mandeha ho any. Volamena ny lalana ary tsisy tomany. Lasa taona mbola hijanona hifikitra tamany eto an-tany. Efa voalaza ny mpaminany tsy maintsy potika ny tany. Masina manam-paniriana toa ahy mandeha ho any. Volamena ny lalana ary tsisy tomany. Lasa taona mbola hijanona hifikitra tamany eto an-tany. Efa voalaza ny mpaminany tsy maintsy potika ny tany. Hariva sy efa kelikely ihany. Raha nomena safidy aho dia ny tiako ty androany ty androany. Efa ela ihany no nahafantarako hoe misy onjany. Tena misavisa ny saiko hoe kanto izany toerana izany. Ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely ihany. Raha omena safidy aho dia ny tiako ty androany ty androany. Asa manam-paniriana toa ahy mandeha ho any. Volamena lalana any ary tsisy tomany. Hazakazaka raha mbola hijanona hifikitra tamany tantany. Efa voalaza ny mpaminany, tsy maintsy potika ny tany. Ianao ve tsy mba manam-paniriana toa ahy mandeha ho any? Volamena lalana ary tsisy tomany. Hazakazaka raha mbola hijanona hifikitra. Tamany tamany tantany. Efa voalaza ny mpaminany, tsy maintsy potika ny tany. Efa voalaza ny mpaminany, tsy maintsy potika ny tany. Efa voalaza ny mpaminany, tsy maintsy potika ny tany. Indray andro any. Alléluia. Tsy maintsy potika ny tany indray andro any an. Amen. Raha izy miasa, tsisy atohitra. Raha izy miasa, tsisy asakana. Fahefana sy ny hery, dia manaiky ilay mahery. Mpandresy toy ny voromahery. Raha izy miasa, tsisy atohitra. Amen. Raha Jesosy miasa, tsisy asakana. Fahefana sy ny hery, dia manaiky ilay mahery. Mpandresy toy ny voromahery. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Aza matahotra fa izy homba anao a. Aza matahotra fa izy homba anao e. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Amen. Fahefan'ny lanitra nomeny Jesosy antsika. Aza matahotra fa izy homba anao a. Aza matahotra fa izy homba anao e. Mandehana, aza matahotra, ny anjaranao tsy hisy harombaka. I Satana mihorohoro, raha Jesosy no mijoro, ilay vato tonga hanorotoro. Amen. Mandehana, aza matahotra. Ny anjaranao tsy hisy harombaka. I Satana mihorohoro, raha Jesosy no mijoro, ilay vato tonga hanorotoro. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Aza matahotra fa izy homba anao a. Aza matahotra fa izy homba anao e. Fahefan'ny lanitra nomeny anao e. Fahefan'ny lanitra nomeny Jesosy antsika. Amen. Aza matahotra fa izy homba anao a. Aza matahotra fa izy homba anao e. Hery sy fahefana, hery sy fahefana, miaiky daholo ny iray tanàna fa ny fiainanao dia misy fahagagana. Nanitsaka menarana, nandositra koa satana, ny areti-mandringana saika hamono, nangorona lamba. amen. Tsara Jesosy tsika. Misy fahefana ny miaraka aminy. Misy fahefana miaraka aminy. Haleloia. Jerena ny fiainan'ny olona maro. Isan'andro tontolo sy tahaka ao an-trano. Misy rohika maka ny fiainany satria tsy navelany hiditra zaka ho an'i Kristy. Raha sendra misy ny olana kely indraindray, dia arivony misy olona mahay. Fa ny antsika tsy takan'izany leretse, fa Jesosy ihany no manao izay mety. Amen. Tsika tsy tahaka an'ireny. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao miaraka amin'i Jesosy. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao. Alléluia. Olona miavaka ao amin'i Jesosy aho. Olona miavaka miaraka amin'i Jesosy. Amen. Ireo namana izay niaraka aminao taloha dia manilikilika anao avokoa. Koa tsy tiana ianao fa mivavaka satria tsy mitovy fijery fa misy Izany mihitsy halan'olona ianao rehefa mivavaka tsy tian'olona. Ireo fianakaviana Fa courage ianao amin'izany, mila mahery. Fa Jesosy tia anao mihoatra an'izy ireo. Amen. Mbola lasa niova tanteraka ianao ty raha vao nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Alléluia. Amen. Miavaka ve ianao miaraka amin'i Jesosy? Tenenanao olona miavaka hoe zaho. Olona miavaka zaho manana anao Jesosy. Tsy azo ampihorohoroana. Amen. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka miaraka aminao Jesosy. Miavaka manana anao. Haleloia. Miavaka miaraka aminao Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Oh, olona miavaka ianao. Hey, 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 miavaka manana anao. Satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao ô. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Olona miavaka ianao satria efa nandray an'i Jesosy. Alléluia. Miavaka antsika nandray an'i Jesosy. Miavaka ianao nandray azy. Tsisy fiaroharoana intsony fa mbola miavaka. Amen. Toerany hanjaka rery ihany. Jesosy manjaka ato anaty. Lampanao ny foko. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompo. Tafita nadio an'i Jesosy tsika koa mila madio azy. Madio. Alléluia. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Eo, andio an'i Jesosy tsika tahaka an'i Davida. Secret tsika fitiavana an'i Jesosy, secret sy fiderana. Fiderana secret, secret ngeza be. Alléluia. Ny tenanao dia lapa tsara rindra. Irin'i Jesosy indrindra indrindra. Hitady toerana madio anatin'ny fonao. Hidirany hanjaka rery ihany. Ny tenanao dia lapa tsara rindra. Alléluia. Lapanao ny foko Jesosy. Hitady toerana madio anatin'ny fonao. Hidirany hanjaka rery ihany. Omeo an'ilay mpanjaka ny seza ao anatinao. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Omeo an'ilay mpanjaka ny seza ao anatinao. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Amen. Lapanao ny foko Jesosy. Lapanao hidiranao ny foko Jesosy. Midira ato anatiko ianao. Hanao aho Jesosy. Hanao ny fiainako. Amen. Asandrato ny mpanjaka. Asandrato ny mpanjaka. Asandrato ny mpanjaka. Alléluia. Omeo an'ilay mpanjaka ny seza ao anatinao. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Izay manana an'i Jesosy. Omeo an'ilay mpanjaka ny seza ao anatinao. Fa izy no tompon'aka mendrika irery mipetraka ao. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Fa izy no mpanjaka e. Mpanjaka, mpanjaka tompon'lay e. Fa izy no mpanjaka e. Amen. Amen. Mbola hidera foana atsika. Tsy avelantsika raha tsy mafana atsika. Amen. Mafana ho an'i Jesosy. Mafana ho an'i Jesosy. Alléluia. Mandihy ho an'i Jesosy. Alléluia. Resy ilay fahavalo. Amen. Mpandresy ianao manana an'i Jesosy. Tsy azon'iza takonana ny masoandronao. Tsy azon'iza Tsy azon'iza takonana. rahonana ny fiainanao. Tsy azon'iza sakanana ny lalanao e. Tsy azon'iza bahanana ny fitahinao. Tsy azon'iza takonana ny masoandronao. Tsy azon'iza rahonana ny fiainanao. Tsy azon'iza sakanana ny lalanao e. Tsy azon'iza bahanana ny fitahinao. Famparesinao. Tian'Andriamanitra hiadana anao. Efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao. Hiadana manana an'i Jesosy. Efa tian'Andriamanitra Hiadana miaraka aminao Jesosy. Efa tian'Andriamanitra Alléluia. hiakatra anao. Efa tian'Andriamanitra hiadana anao. Efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao. Efa tian'Andriamanitra ho lafatra anao. Efa tian'Andriamanitra hiakatra anao. Fampandresy anao. Amen. Mandresy, mijanona mandresy anao miaraka amin'i Jesosy. Alléluia. Fampandresy anao, eh. Fampandresy anao. Fampandresy anao manomboka izao. Fampandresy anao, eh. Fampandresy anao. Fampandresy anao manomboka izao. Fampandresy anao, eh. Fampandresy anao. Fampandresy anao manomboka izao. Aza misentina mitomany ny devoly tsy maintsy ambany fitahiana manaraka anao hatrany fandresena tsy mety lany aza misentina mitomany ny devoly tsy maintsy ambany fitahiana manaraka anao hatrany fandresena tsy mety lany Fampandresenao, pandresenao, pandresenao manomboka izao. Fampandresenao, eh, pandresenao, fampandresenao manomboka izao. Fampandresenao, Fampandresenao manomboka izao Fampandresenao, eh, pandresenao, fampandresenao manomboka izao. Fampandresenao, eh, pandresenao, pandresenao manomboka izao. Fampandresenao, eh, Pandresenao, fampandresenao manomboka izao. Alléluia. Amen, amen. Mandresy tsika manana an'i Jesosy a. Naraka hira anankiray tsika dia niditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Tsy maintsy mandefa an'ireo hira ireo za satria andia ho an'i Jesosy tsika. Fa ato ho ato Jesosy hanome hira fiderana ho antsika. Hirany ho avy Jesosy Kristy Tompo. Alléluia. Izay omen'i Jesosy antsika ho hiraina ato matetika. Amen. Araka hira iray tsika. Izaho sy ianao mbola tafao amin'izay Tsy eto an-tany fa any an-trano iray Eh, eo anilan'ilay mandrakizay Itodidoro ny mino rehetra ety Hiara-hizotra E arosomby. Izaho sy ianao lay ampakahite Eh. Izy no lay mpampakatre Jesosy Jesosy jentsika ne. Maria Maria fiangonane. Ho avy izay, tsy avy izay, ho avy ny fahazamonane. Jesosy Jesosy jentsika ne. Maria Maria fiangonane. Ho avy izay, tsy avy izay, ho avy ny fahazamonane. Eo ambony ambany. Izay raha tsy mba hiera aminao Nao Ho any e, an-danitra e Jesosy, Jesosy jentsika ne. Maria Maria fiangonane. Ho avy izay, Ho Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika fa hanaraka hira tsika zany a, hanomanantsika ny fo amam-panahintsika. Mila omanintsika ny fo amam-panahintsika handraisantsika ny teniny. Amen. Amen amen voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany izany an. Ny amin'izay hivavaka sy fiderana any antsika teo an. Voninahitry ny Jesosy irery ihany. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika izany amin'ny tapany fahasivy amin'ny Vatikana dia momba ny fanasan'ny Tompo. Momba ny fanasan'ny Tompo. Alléluia. Hovakintsika izany ato amin'ny Korintianina voalohany, vakio ny Baibolinao, sokafy ny Baibolinao ao amin'ny Korintianina voalohany, toko faha-11, manomboka andininy faha-17 vakintsika hatramin'ny faha-34. Hivavaka antsika. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra mankalaza mankasitraka Anao Jesosy ô, tamin'izay tapany voalohany tamin'ny vavaka fiderana nentinay teto. Ary mbola mangataka ny fanatrehanao foana hanatrika ny teninao izay ho tenenina eto, ho toriana eto Jesosy ô. Dia aoka ny sitraponao irery ihany Jesosy no tanteraka amin'izao teninao izao fa ny nofoko hangina. Misaotra Jesosy ô. Amen amen. Miala tsiny fa tapaka izy teo an. Rehefa miefatra dia tapaka kely foana rehefa tonga ny amin'ny efatra maraina. Dia miala tsiny amintsika tompoko. Alléluia. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika hoa dia momba ny fanasan'ny Tompo. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manomboka amin'ny andininy faha-17 hatramin'ny farany. Ny amin'ny fanasan'ny Tompo. Ary raha manao izao didy izao aho, dia tsy midera anareo tsy akory. Satria tsy misy miangona hihatsara ianareo, fa hiharatsy. Fa voalohany indrindra, raha miangona ao am-piangonana ianareo, dia reko fa misy fisarahana eo aminareo, ary mba misy inoako, ary mba misy inoako ihany izany. Fa tsy maintsy misy fitokoana eo aminareo, mba haseho eo aminareo izay olona ankasitrahana. Koa raha miangona ianareo, dia tsy misy ihinanana ny fanasan'ny Tompo akory. Fa raha mihinana ianareo, dia samy homana ny sakafony avy aloha ianareo. Koa ny anankiray dia noana, fa ny anankiray kosa mamo. Moa tsy manan-trano ihinanana sy isotroana va ianareo? Sa manao tsinontsinona ny fiangonan'Andriamanitra, ka manome henatra ny tsy manana? Inona no holazaiko aminareo? Hidera anareo va aho? Tsy hidera anareo amin'izany aho. Fa izao efa nandray tamin'ny Tompo izay natolotro anareo kosa, fa Jesosy Tompo tamin'iny alina iny, izay namadihana Azy, dia nandray mofo, ary efa nisaotra Izy, dia novakiny, ka hoy Izy, Ity no tenako ho anareo. Izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka. Rehefa nihinana dia hoy izy, Ity kapoaka ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako. Izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Na oviana na oviana no misotro ianareo, fa na oviana na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara ny fahafatesan'ny Tompo ianareo, mandra-piaviny. Koa na zovy na zovy no mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoaky ny Tompo amin'ny fanahy tsy mendrika, dia ho meloka ny amin'ny tena sy ny ran'ny Tompo izy. Fa aoka ny olona hamantatra ny tenany, dia aoka izy hihinana ny mofo sy hisotro amin'ny kapoaka. Fa izay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana sy misotro fanamelohana ho an'ny tenany, raha tsy mamantatra ny tena izy. Noho izany, dia betsaka no marary sy marofy eo aminareo, ary maro ihany no efa nodimandry. Fa raha mba mamantatra ny tenantsika isika, dia tsy mba hotsaraina. Fa raha tsaraina isika, dia faizan'ny Tompo mba tsy hohelohina miaraka amin'izao tontolo izao. Koa raha miangona hihinana ianareo, ry rahalahy, dia mifampiandrasa. Ary raha misy olona noana, aoka izy hihinana ao an-tranony, mba tsy hiangonanareo ho fahamelohana, ary ny zavatra sisa dia halahatro rehefa tonga aho. Amen. Teny fantatsika hoe nosoratan'i Paoly ity Korinto ity izany, ary fiangonana izay no tarihin'i Paoly. Aleloia. Dia nanambara Paoly eto ny amin'ny fanasan'ny Tompo. Nanazava ny momba ny fanasan'ny Tompo. Ny fanasan'ny Tompo izany tsy sotrosotroina ihany. Ny ran'i Jesosy, ny mofo dia tsy hoe ze te hihinana rehefa vita batisa ianao an. Voalohany indrindra aloha idirako amin'izay hoe ny amin'ny batisa. Satria aorian'ny batisa no misotro ny ran'i Jesosy. Ny batisa zany olona vonona tanteraka hiala amin'ny ratsy. Izay ny batisa. Amin'izay fotoana izay ianao zany rehefa atao batisa dia mandevona ny fahotanao ao anatin'ny rano. Dia miara-natsangana amin'i Jesosy ianao dia olom-baovao manomboka eo. Dikan'izay izany, Dia le fahotanao teo aloha, fiainan-dratsinao teo aloha, rehefa vita iny batisa dia miala izay fiainan-dratsinao rehetrarehetra zay. Amen. Fa tsy hoe vita ianao batisa dia mbola le toetranao teo ihany, iny ihany ianao. Mbola iny ihany tsy miova. Raha ohatra ka mbola raha ohatra ka ianao mbola tsy vonona, aza manao aloha batisa. Alléluia. Misy ny sasany manao batisa de juste atao fotsiny batisa hoe ho hita hoe vita izy batisa. Nefa tsy hainy ny suite-ny, tsy fantany inona no ataony, tsy hainy hoe mankaiza izy. Alléluia. Ka izay zavatra izay zany mila fantatsika na itsika mpitarika na antsika tarihina. Alléluia. Dia rehefa atao zany ny batisa, dikan'izay ianao nanao fanekena amin'i Jesosy. Fanekena ao amin'i Jesosy iny a, dia miala ny retraretra, vonona ianao hanara-dia an'i Jesosy, manomboka izao aho Jesosy zanakao, manomboka izao aho Jesosy hanaraka anao, ny fiainako teo aloha dia efa vita iny. Fa tsy hoe natao batisa ianao a, mbola ao anatin'ny fijangajangana, mbola ao anatin'ny fangalara-badin'olona, ao anatin'ny fisotroana toaka, dia amin'iny fotoana iny le batisa nataonao tsy tsisy dikany. Zay mahatonga ny batisa miverimberina. Ary tsy eken'ny Tompo mihitsy, tsy eken'i Jesosy. Zay teneno hoe mila fiangonana marina ianao, olona marina. Voalohany indrindra ray aman-dreninao ara-panahy hain'i Jesosy. Izany hoe io pasitera io na io mpanompon'Andriamanitra io fantatr'Andriamanitra ary voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana. Izany hoe eo imason'Andriamanitra voahosotra io mpanompon'Andriamanitra io. Fantatry ny ao an-danitra ary fantatra ety ambony tany fa mpanompon'ny Tompo mahatoky izy ary tena nankasitrahan'ny Tompo nantsoiny. Iny zany no nanao batisa anao. De rehefa avy eo zany, aleloia, rehefa avy eo ianao zany natao batisa, vita ny batisa, de manaraka ny lalan'ny Tompo amizay. Aleloia. Fa tsy hoe natao ianao batisa, mbola ny teo ihany ny teo, tsy fantan'i Jesosy iny batisa iny. Non, tsy fantany. Mila miverina indray mandeha. Anao surtout vita batisa ianao, mbola nandeha nijangajanga, mbola nandeha nisotro toaka, nandeha en boîte de nuit. Dikan'izay tsisy dikany iny batisanao iny. Mila miverina indray mandeha. Alléluia. Misy natao batisa izy a. Natao batisa izy ohatra. Natao batisa izy androany, rahampitso izy lasa mandeha any amin'ny boîte de nuit, any amin'ny toeram-fandihizana, any amin'ny fisotroana toaka. Dia hoy izy tsika ankasitrahan'i Jesosy izay batisa izay. Tsy ankasitrahany, tsy ankasitrahan'ny Tompo izay batisa izay. Fa mila batisa vaovao ianao. Amen. Amin'iny ianao vonona amin'izay ianao hiala amin'ny ratsy rehetra. Dia raha mbola tsy vonona atao batisa ianao, aza manao satria tsy moramora ny dingana manomboka eo, ny lalana lalovanao manomboka eo. Alléluia. Tandrovana zany iny batisa iny satria iny fanekena ataonao tamin'ny Tompo. Iny batisanao iny sanany hoe midingana pahanao voalohany miaraka amin'i Jesosy. Amen. Dia rehefa vita amin'izay zany batisa, miditra amin'izay tsika amin'ny tenin'Andriamanitra, vita ny batisa dia afaka mandray ny fanasan'ny Tompo ianao. Amen. Afaka mandray ny fanasan'ny Tompo. Dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Ary raha manao izao didy izao aho dia tsy midera anareo tsy akory. Satria tsy miangona hihatsara ianareo fa hiharatsy. Fa voalohany indrindra raha miangona ao am-piangonana ianareo dia reko fa misy fisarahana eo aminareo ary mba misy inoako ihany izany. Izany hoe henon'i Paoly izany fa misy tsy fifanarahana ao am-piangonana. Misy tsy fifanarahana ao amin'ity fiangonana ity. Ny fiangonana notarihin'i Paoly nisy rokorokoro, misy problème foana, nisy adiady, misy, izy fiangonana ankehitriny ihany koa. Alléluia. Samy mivavaka ao, samy mpiatsara velatsihy. Samy mivavaka ao, mpifosafosa. Samy mivavaka eo, samy mankahala ny ray, mankahala ny namany antsy, mankahala ny natao nefa tsika hifankatia. Amen. Dia izay zavatra izay zany hitan'i Paoly, renin'i Paoly, fa tsy mifankatia ilay fiangonana ao Korinto. Izany hoe ao ihany zareo manao sandobo, mivavaka zareo fa fihatsaram-belatsihy. Andiva 90, Fa tsy maintsy misy fitokoana eo aminareo mba haseho eo aminareo izay olona ankasitrahana. Aleloia. Mitranga hoy zavatra izay hoy Paoly a. Misy fitokotokoana aminareo a. Misy fisarahana aminareo a. Fa aseho ihany koa ny olona ankasitrahana ao anatin'izay. Amen. Io tsy maintsy misy foana na ho aiza na ho aiza. Misy foana ny virjina adala sy ny virjina hendry. Ny hendry dia ilay mikatsaka an'Andriamanitra amin'ny fony rehetra. Ny adala tonga fotsiny ho hita manao zantobo izy, manao ny rehetra rehetra izy, fa adala zay izy. Amen. Mitondra fisarahana ao amin'ny fiangonana, mitondra adiady, mitondra fosafosa, mitondra laingalainga, mitondra rehetra rehetra entiny ao amin'ny fiangonana. Dia mampikorontana an'ilay fiangonana. Zay zavatra zay zany mila ialantsika. Mila ialantsika. Mila mifankatia. Didy vaovao hoy Jesosy nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Ny fitiavana vokatry ny vokatry ny vokatry ny Fanahy Masina, fitiavana. Maniria ny zava zavatra tsara indrindra, zava-panahy tsara indrindra dia ny fitiavana. Io fitiavana io no lehibe. Fiangonana, mijoro io fiangonana io raha vao tsisy fitiavana, misy romoromona, misy fifankahalana, misy fifanenjehana, misy fifanesoana. Dia hoy izy tsika hoe misy Fanahy Masina amin'izany. Itsika mihitsy mampiala an'ilay Fanahy Masina. Fantatsika inona no mahatonga ny ny mpaminany atokan'Andriamanitra. Atokan'Andriamanitra ny mpaminany. Tsy tiany miharoharo satria Andriamanitra sarotiny amin'ny hosotra omeny. Mamono hosotra le zavatra ohatr'izany. Ato fantatsika le izy. Maty le hosotra omen'Andriamanitra an'le mpaminany. Raha vao miaraka ohatr'izany, maty miala le Fanahy Masina. Haleloia. Le resadresaka ohatr'izany, le bitsibitsika madinidinika Mihamaty, mihamaty, mihamaty le herin'ilay, le zay maha sarotiny an'Andriamanitra, zay le hoe saro-piaro Andriamanitra amin'ny mpanompony. Dia aleon'Andriamanitra sintominy atokany le mpanompony. Aleloia. Satria mamono ny hosotra omen'Andriamanitra. Tsy afaka miasa le Fanahy Masina amin'izany, tsy afaka mihitsy. Ny asan'ny Fanahy Masina, nahoana miasa ny Fanahy Masina? Ahitanao miracle, ahitanao ahitanao fifohazam-panahy ngeza be satria miray saina mifankatia ny ao. Atambatry ny Tompo iray, iray le Fanahy mifankatia, izany mirotsaka ny Fanahy Masina amin'izay rehetra angatahanao. Fa nahoana mivavaka tsisy valim-bavaka? Satria nareo mifampikorontana, mifampi- mifampi- mifampialona, mifanenjika. Tsy hisy valim-bavaka azo amin'izany, ary tsy hisy hosotra azonao amin'izany. Amen. Mba ho fantatrika mazava tsara izay zavatra izay zany, fa ny hosotr'Andriamanitra tsy omemeny foana. Zay angamba efa haintsika miverimberina eto foana. Aleloia. Raha vao misy na anankiray ao mitondra fikorontanana, iny manakorontana rehetrarehetra, dia manimba. Manimba le fiasan'Andriamanitra. Andriamanitra te hiasa fa raha vao misy iray mitsivalana ao de sakana iny. Aleloia. Koa mila miala antsika amin'izay izany. Mila miala amin'le ady madinidinika. Ho aiza antsika amin'izany? Tsy mitondra antsika mankaiza. Tsy mitondra antsika mankaiza. Mitondra antsika mankany amin'ny fahaverezana. Zay nefa le plan diable zay mihitsy hanapotika le fiangonana, le romoromo zavatra madinidinika heverintsika fa tsy fahotana ireny, heverintsika fa zavatra kelikely fa reny mihitsy no hamandrihan'ny kristiana maro, fimenomenomana, fankahalana, fihatsaram-belatsihy. Amen. Ka zay zavatra zay zany hita tato amin'ny fiangonany nitarihin'i Paoly. Ka nahatonga an'i Paoly nananatra an'izy ireo. Koa raha miangona ianareo dia tsy misy hihinanana ny fanasan'ny Tompo akory. Tsy azo atao ao anatin'izany ianao avy eo anao andeha andeha hisotro ny ran'i Jesosy. Izay no nahatonga an'i Paoly niteny eto hoe raha miangona ianareo dia tsy misy hihinanana ny fanasan'ny Tompo. Miangona eo ry zareo hivavaka nefa tsy afaka handray fanasan'ny Tompo satria maloto, maloto fo, maloto ny lela. Dia izay tsika andeha handray fanasan'ny Tompo. Rehefa vao anao izany ao anatin'izay dia aza misotro aloha ny ran'i Jesosy. Satria mbola maloto ny fonao, maloto ny lelanao, maloto ny tenanao. Ny olona misotro ny ran'i Jesosy sy mihinana ny mofony dia olona madio, ara-dalàna. Mila ara-dalàna zany ny olona anankiray vao misotro ny ran'i Jesosy. Zay le petit en détail teneniko teo zay. Fa ny zavatra ngeza be ihany koa, ohatra hoe tokantrano anankiray tokantrano maso. Tokantrano io tokantrano maso. Io tokantrano io tsy vita ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra fanamasinana. Tsy azonao atao misotro ny ran'i Jesosy. Tsy ara-dalàna ny kanao eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy azo atao misotro ny ran'i Jesosy. Mila zany milamina ny ara-panahinao en règle eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny mpanompon'Andriamanitra, eo anatrehan'ireo mpiara-miangona aminao, de zay vao ekena anao misotro ny ran'i Jesosy. Zay zavatra zay nefa tsy hita amin'ny fiangonana maro. Alléluia. Fa rehefa te hisotro vita ny batisa de misotro, nefa ao an-tokantrano ao mbola misy zavatra tsy ara-dalàna. Misy avy any, ohatra hoe raisiko ohatra hoe avy any le mpivady miady avy any, tonga ianao tonga fanasan'ny Tompo de mandray fanasan'ny Tompo. Tsy azonao atao mandray fanasan'ny Tompo satria ianao avy niady tamin'ny vadinao tany. Mila milamina tsara ianao a, nanamasina ny tenanao, nanadio ny tenanao a. Amen. Zay ianao vao misotro ny ran'i Jesosy. Tsy vitan'ny hoe eo ianao mifonafona mibebaka nefa fonao mbo maloto de andeha anao hisotro ran'i Jesosy. Fa amboary tsara aloha le fonao, milamina nareo mivady, samy madio ny vadinao, madio ianao, zay ianao vao mandray ny fanasan'ny Tompo. Amen. De raha tokantranonao tsy vita soratra ianao, tsy vita vodiondry ianao amin'ny fianakavianao, tsy vita raharaha amin'ny fiangonana ianao, tsy azonao atao misotro ran'i Jesosy. Amen. Zay le fampianarana zay, zay le fampianarana hoe tsisy kilema, zay le fahamarinana araka ny baiboly. Surtout ianao avy nanendrikendrika olona avy any, avy nifosafosa olona ianao, avy teny an-dalana andeha am-piangonana ohatra ianao, avy niresaka ny any ianao, resaka ny any, resaka ny any, avy amizay ianao tonga fanasana hisotro ny fanahy ran'i Jesosy. Maloto. Ny lelanao maloto avy aminao ndeha ianao hisotro ran'i Jesosy. Tsy azo atao izay zavatra izay. Fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Indrindra indrindra moa efa fantatsika hoe mijangajanga ianao, mangala-badin'olona ianao. Mijangajanga avy any ianao dia tonga fanasan'ny Tompo dia misotro ran'i Jesosy ianao. Fa fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Fahotana. Ny rany anie, ny rany anie ran'i Jesosy e. Mitovy amin'ny tenany ihany. Ny tenany ihany, ny rany sotroinao, ny mofo ny tenany. Dia fomba manao ahoana hinananao an'iny nefa anao maloto. Alléluia. Andininy 21, fa raha mihinana ianareo dia samy homana ny sakafony avy aloha ianareo. Koa ny anankiray dia noana fa ny anankiray kosa mamo. Izany hoe tian'i Paoly tenena, ny anankiray mamo, ny anankiray tena galabo ananatra, misy noana nefa eo aminao, misy sahirana nefa ao aminao, tsy jerenao akory io noana io tonga eo. Misy mahantra, misy tsy manana, tsy mijery ny ory, tsy mijery ny mahantra, fa samy mandray ny an'ny tenany, izany hoe fitiavan-tena zany, samy mijery ny an'ny tenany ihany, de avy eo ianao andeha hisotro ran'i Jesosy. Zavatra zay tsy eken'ny Tompo ihany koa. Amen. Fa mila ianao mijery eo ny rahavavinao ao, na misy olona tsy sahirana, misy olona tsy manana, de mila jerenao, mila omenao, mety noana izy, mety tsy manan-kohanina. Misy efa fantatsika zao mihitsy fa minia ohatra hoe minia ianao manamafy ny fonao. De avy eo ianao andeha hisotro ran'i Jesosy ary. Ny takin'i Jesosy zany, alohan'ny hisotroantsika ny rany dia mila antsika ara-dalàna ny amin'ny ara-panahy, ny amin'ny fo, ny amin'ny vatana. Amen. Ny vatanao le fahamasina ivelany, ny fo le fo madio tsisy olona ananao alahelo madio ny fonao. Ny fahatelo, ny ara-panahinao. Ny ara-panahinao, ohatra amin'ny tokantranonao, amin'ny fiarahamonina, amin'ny ray aman-dreninao, ara-dalàna aby ve izany rehetra rehetra izany rehetra rehetra izany mila fantatrinao. Sao dia ianao tsy mifanaraka amin'ny ray aman-dreninao, sao dia ianao miady amin'ny ray tam-po aminao, dia hoe ianao andeha hisotro ran'i Jesosy fa tsisy idiran'izay, tsisy idiran'izany. Misy idirany. Mila ianao mamela heloka, mila ianao madio, zay ianao vao afaka mandeha mandeha eny amin'ny alitara misotro ny rano. Amen. Dily faharoa 22. Moa tsy manan-trano hinanana sy hisotroana va ianareo? Sa manao tsinontsinona ny fiangonan'Andriamanitra ka manome henatra ny tsy manana? Zay le nazavaina teo. Misy mahantra ao nefa tsy jerena. Misy nono ao nefa tsy jerena. Nefa misy ao mamo, zany hoe mamo tian'i Paoly tenenina hoe mamo ny filiba ny sakafo, voky sakafo, ananany rehetrarehetra nefa misy ao mahantra, tsy mijery an'le noana. De hoy ianao andeha handray ny fanasan'ny Tompo ery ianao. Amen. Tsy eken'ny Tompo izay zavatra izay. Ny manaraka. Inona no lazaiko aminareo? Hidera anareo va aho? Tsy hidera anareo amin'izany aho. Alléluia. Normal. Ny marina tsy maintsy ambara. Sahirana Paul nandamina ny fiangonana reto. Fiangonan'i Korinto, fiangonan'iza koa ny ankiray ity. Satria misy foana disadisa ao, misy foana adiady ao. Dia izay zavatra izay mahasarotiny ny olona mitarika. Raha ohatra ka tena hoe tena hoe araka ny sitrapon'Andriamanitra io mpitarika io na tena mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy maintsy izy mijery ny ondry ao, tsy maintsy izy mamahana ny ondry ao, tsy maintsy izy mi-regler an'izay rehetra rehetra izay, mandamina an'izay. Satria voalohany indrindra ny dinin'Andriamanitra dia izaho ohatra mitarika. Nahoana hitanao io fiangonana ao na olona io tarihinao io zao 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 ny zavatra mitranga ao manao ahoana ianao no tsy miteny? Nahoana ianao no tsy mananatra? Izay ilay hoe izaho adinina voalohany. Dia izay vao le ondry ao. Amen. Ka mba hahafaka ny ranao na ny rako amin'ilay olona taritina dia tsy maintsy ambara. Fa rehefa ambaranao iny, an'azy sy Jesosy amin'izay ny sisa. Na handray izy na tsy handray. Amen. Afaka madiodio amin'izay eo anatrehan'Andriamanitra sy ny anjely aho sy ianao. Satria misy anjely eo manoratra izay rehetra ataontsika sy tenenintsika. Tsy hidera anareo amin'izany hoy izy Paoly. Fomba manao ahoana moa hideran'i Paoly an'izy ireo amin'izany, ireo anatin'ny korontana? Paoly anefa tsy nampianatra an'izy ireo an'izay. Diny faha-23, Fa izaho efa nandray tamin'ny Tompo izay natolotra, izay natolotro anareo kosa, fa Jesosy Tompo tamin'iny alina iny, Izaho izy Paoly efa nanambara anareo ny marina, izay nomen'i Jesosy ahy dia ambarako anareo. Fa tamin'iny alina iny izy namadihana azy, dia nandray mofo, ary rehefa nisaotra izy, dia novakiny ka hoy izy, Ity no tenako ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Niteny izany Paoly hoe, ny zavatra nataon'ny Tompo izany nataon'i Jesosy tamin'io fotoana io, tamin'ny alina alohan'ny hamadihana azy io, dia iny no teneniny hoe ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo dia mandray ny mofo izy dia misaotra izy, Jesosy misaotra eto, dia novakiny hoy izy izy le mofo, dia ity hoy izy no tenany. Izay no lazaintsika teo hoe le tenan'i Jesosy io hohanintsika mofo io. Dia le mofo eto hazava amintsika tsara, tsy ny mofo rehetra hoe mofo hohaninao amin'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo. Tsika teo tsy nahalala an'izay, vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Eksodosy. Eksodosy toko faha 12. Eksodosy toko faha 12 manomboka andininy voalohany hatramin'izay vakiana izay tarihin'ny Fanahy Masina azy hanajanonako azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Paska sy ny loza fahafolo izay nahafaty ny lahimatoa rehetra teo Egypta. Anaran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy sy Arona teo amin'ny tany Egypta ka nanao hoe, Ity volana ity ho voaloham-bolana ho anareo, dia ho voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo izy. Mitenena ianareo amin'ny fiangonana, dia ny Isiraely rehetra, ka manaova hoe, Amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity, dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra, araka ny fianakaviany, dia zanak'ondry iray avy no ho an'ny isan-trano. Ary raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany zanak'ondry iray, dia aoka izy sy izay namany mifanakaiky trano aminy haka araka izay isan'ny olona sy ny olona rehetra samy araka izay tokony ho laniny avy no anisanareo ny zanak'ondry. Zanak'ondry tsy misy kilema, dia lahy izay iray taona, no halainareo. Halainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy, ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro faha-14 amin'ity volana ity. Dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana, dia ny Israely rehetra, ary hanalany ny ra ka hateteny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny tataom-baravaran'ny trano izay ihinanany azy. Dia hohaniny amin'izany al dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena voatsatsika tamin'ny afo no ihinanany azy mbamin'ny mofo tsy misy masirasira sady ampiarahina amin'ny anana mangidy. Amen. Eo moa arakaraka ny tsirairay. Fa ny voalazan'ny Baiboly eto, mofo tsy misy masirasira. Miaraka amin'ny anana mangidy. Ny andron'ny Pasaka io. Tamin'ny andron'ny Pasaka izay nanirahan'i Jehovah an'Andriamanitra an'i Mosesy sy Arona ataon'ny fiangonana. Ka ny fiangonana dia miompana hatrany amin'ny Genesisy ka hatramin'ny Apokalypsy, tsy hisy analana, tsy hisy anampiana ny tenin'Andriamanitra. Ny Pasaka dia efa nankalazana hatramin'izay. Ka rehefa fahatsiarovana ny andron'ny Pasaka, fantatsika ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Dia ny mofo hohanina amin'io, mofo tsy misy masirasira. Alléluia. Ajanoko hatreo izany izy. Misaotra Fanahy Masina. Mofo tsy misy masirasira. Izany hoe tsy ny mofo rehetra hitantsika eny misy sira io hohanintsika. Na pain rehefa hitantsika dia hohanintsika hohaniko amin'ny andraifana izany tompontsika. Fa mila mofo, iny mofo iny zany amboarinao, mamboatra mofo anao, tsy asiana sira, tsy asiana levira, tsy asiana n'inon'inona. Iny ny mofo tsy misy masirasira, satria ny levira, ny zavatra karbônaty misy sirasira masira regny, tsy azonao atao amle mofo. Fa mofo tsotra, amboarinao le mofo, fisafisahanao, endasinao, de iny no hohaninao amin'ny tenan'i Jesosy, iny solon'ny tenan'i Jesosy. Aleloia. Miverina amin'ny fampianarana voalohany tsika zao a. Hafa le tenintsika teo taloha mihinana mofo ze mofo rehetrarehetra hoentina amboarina eny. Amboarin'izy ireo spesialy, misy ze spesialy kelikely eo any amin'ny mofo fandraisana reny. Fa le izy zany araka ny baiboly mofo tsy misy masirasira. Amen. De tohizako. Ka hoy izy, Ity no tenako ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka, rehefa nihinana dia hoy izy, Ity kapoaka ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy, na oviana na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara ny fahafatesan'ny Tompo ianareo mandra-piaviny. Aleloia. Mandra-piavin'i Jesosy izany tsika miomana misotro an'io rano io. Fa ny olona madio, ny olona ara-dalàna, ara-dalàna ny fiainanao eo anatrehan'ny lanitra, eo anatrehan'ny mpiara-miangona aminao, sy ny pasitera manodidina anao, zay ianao vao misotro ny ran'i Jesosy. Amen. Ary alohan'ny hisotroanao ny ran'i Jesosy, mila madio ny retraretra amin'ny tenanao. Zay ianao vao misotro ny ran'i Jesosy. De ny mofo, veriko manko le izy teo, ny mofo de le mofo tsy misy masirasira. De ny ran'i Jesosy dia ranom-boaloboka. Tsy izy le divay le tsika tsy nahalala divay no atao ran'i Jesosy, ny commande divay avy any, na jus namboarina avy any. Tsy fantatrao io jus mifangaro inona mifangaro inona io jus io na de hoe misoratra hoe jus voaloboka ary izy. Fa ianao zany raha azonao antoka moa le jus hoe tena hoe jus naturel le izy voaloboka, azonao ampiasaina. Amen. Fa raha ohatra ka tsy azonao antoka na Fanahy Masina ambalana anao mety misy fangaro na olona io tsy fantatrao na olona madio ve izy sa nahoana namboatra an'io voaloboka io jus voaloboka io. Zany daholo mila fantatsika. Sao de olona mampiasa fanafody, sao de maloto tanana. Nandeha anao nividy amin'ny magasin fa tsy eken'ny Tompo le izy. Fa ny tena tsara zany a de mividy voaloboka anao de ataonao jus le voaloboka de iny le ran'i Jesosy, voaloboka, ranom-boaloboka no voalazan'ny baiboly. Ranom-boaloboka no sotroina ran'i Jesosy fa tsy izy reny vin reny. Tsy izy mihitsy reny, toaka reny. Reny daholo ampidirin'i satana le modely le teknolojia ampidiriny amin'ny fiangonana zany hoe hamandrihany ny fiangonana. Amin'i Jesosy tsisy hoe nisotro kely ianao ka hoe tsy maninona iny fa toaka iny, toaka zay ny anarany, tsy azontsika sotroina. Aleloia. Taloha tsy nahalala de hoe ny kristiana afaka misotro divay. Ranom-boaloboka le izy. Amen. Ka anjaranao mandray raha ohatra ka raisinao moa izy voninahitra ho an'i Jesosy fa zay ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra. Ranom-boaloboka no sotrointsika. Efa tonga ny fanasan'ny Tompo. Zao moa tsy mahalala fiangonana andehanantsika, tsy haiko, zay moa tsy idirako fa raha ohatra ka za manokana zany de zay nanovan'i Jesosy anay de ranom-boaloboka no sotroina de mofo tsy misy masirasira. Amen. Andininy faha-27, Koa na zovy na zovy no mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoakan'ny Tompo amin'ny fanahy tsy mendrika, dia ho meloka ny amin'ny tena sy ny ran'ny Tompo izy. Izay ilay izy. Raha ianao tsy mino ihany, mbola ao anatin'ny fahotana ianao, mbola misotro ny ran'i Jesosy ihany, voaozona ny fiainanao. Lasa mitondra ozona ho anao ilay izy. Mitondra ozona dia lasa tsizarizary ny fiainanao. Io ran'i Jesosy io zany tsy hoe sotrosotroina fotsiny. Io ran'i Jesosy io tsy hoe ampiampiarina fotsiny. Fa mila fahamasinana tanteraka sy fahamarinana Jesosy. Amen. Maro be amin'izao efa mandeha fahazarana fotsiny, efa fombafomba fotsiny le izy hoe mandray fanasan'ny Tompo, ohatra zao tamin'ny fiangonana zao vita confirmation mandray fanasan'ny Tompo, nefa mbola ao anatin'ny rendrarendra, ao anatin'ny fijangajangana, tsy manenjika akory fa hanafahana antsika, hanafahana an'le fa mba hahalalan'ny olona ny marina, ka hanokatra ny masom-panahintsika anie Jesosy. Zay le hoe mila antsika mahalala ny marina, de ny marina manafaka antsika tsy ho andevon'ny ota, andevo anie, sahala ny andevozin'ny ota ihany, efa fahazarana, efa fahazarana hoe efa tonga ny taona ohatra hoe 15 ans, 16 ans andehanao confirmation de vita confirmation de misotro ran'i Jesosy mandeha mandray fanasan'ny Tompo, nefa mbola ao anatin'ny fijejojejoana be, ao anatin'ny tsy fahalalana be, ao amin'iny fotoana iny ianao mitondra ozona amin'ny fiainantsika le izy, aleloia. Potika ny avenir-n'le zaza noho ny inona? Misotro le ran'i Jesosy amin'ny tsy fahamendrehana. Aleloia. Firifiry ny fiangonana zao mampiasa an'izay? Misy na fiangonana zandrany a, tsy fiangonana zokiny ihany, na fiangonana zandrany efa fombafomba, lasa efa fombafomba hoe vita batisa, batisa nefa tsy ara-dalàna ohatra. Mila antsika alohan'ny batisa ampianarina le olona aloha. Mila ampianarina ny marina le olona alohan'ny batisa. Haleloia. Fa adinon'i Jesosy amintsika hoe tonga de hoe io fa nandrain'i Jesosy de batisa. Mila mianatra aloha manaraka fampianarana tsara le olona. Mila manaraka fampianarana. De zay vao miditra amin'ny batisa. De zay vao miditra amin'ny fanasan'ny Tompo hoe azony tsara hoe hay ve izao ny azo atao, hay ve tsy mahazo manao an'izao, hay ve mila mitandrina. Amen. Firifiry tokantrano potika noho ny inona? Noho ny io, noho ny fisotroana ran'i Jesosy io, ran'i Jesosy tsy mendrika io. De be dia be ny marary. Indraindray tsy fantatsika fa hoe aretina aretina fotsiny amin'izao fa noho ny amintsika ihany koa le izy. Noho ny tsy fahalalana zay le hoe ringana ny olona noho ny tsy fahalalany. Misaotra ny Tompo tsika satria mampahalala antsika an'ity teniny ity Izy. Manomboka mampahalala ny olona rehetra Jesosy ny marina araka ny Baiboly. Mba hiverenantsika Aminy. Mba hiverenantsika amin'ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Ih. Misaotra Fanahy Masina. Amin'ny fanahy tsy mendrika dia ho meloka amin'ny tenany sy ny ran'ny Tompo izy. Meloka ianao. Tena meloka miharan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Fa aoka ny olona hamantatra ny tenany, dia aoka izy hihinana ny mofo sy hisotro amin'ny kapoaka. Mila fantatrao aloha ny tenanao. Mila mamantatra ny tenanao ianao vao misotro ny ran'i Jesosy sy mihinana ny mofo. Fa raha tsy izay, ozona no azonao amin'ny fiainanao. Ozona izany tsy tsara. Aleloia. Mila mibebaka ianao raha tao anatin'izany nandritra ny fotoana maro. Nisy fotoana tadidiko tsara, tena tsy haiko hoe inona ny antony, fa taty aoriana ilay izy vao tsapako. Rehefa zay zany hisotro ran'i Jesosy a, handray fanasan'ny Tompo amin'ny groupe a, toujours tsy tafahinana ny ran'i Jesosy, tsy tafasotro ran'i Jesosy foana. Fa maninona ary? Isaky hisotro ran'i Jesosy aho, tsy haiko misakasakana, ohatran'ny tsisy hetaheta any anatiko, fa maninona ina ina? De taty aoriana am'zay le izy vao tsapako. Hay za zany a, mbola indraindray zany tamin'izay koa tsy mahalala misy hoe soloina rano le izy efa tsisy jus na ihany koa mividy jus aho a, de nefa mahatsapa aho zany a tsy à l'aise le izy, fa vao vetivety mihitsy aho vao sao deux fois zaho zay vao tena nisotro ny ran'i Jesosy, tena tsapako hoe tena hoe en règle tsara aho zany. Ohatran'ny hoe mampahalala ny Tompo hoe tsy en règle zavatra sotroinao, tsy en règle ny zavatra ataonao aloha, de mijanona aloha aza misotro. Tena fotoana maromaro mihitsy aho tsy nisotro ran'i Jesosy. Fa eo am'zay za nahatsapa hoe de hay ve zay ny marina, tena mofo tsisy masirasira ary rano azafady ary ino ma ty voaloboka, fotoanan'ny voaloboka antsika zao. Nandeha nividy voaloboka nataoko jus le izy a, de nisotro de tena nahatsapa hoe nisy fiadanana tena izy ah de tsapanao mihitsy le izy hoe zay mihitsy le ankasitrahan'i Jesosy. Amen. Alléluia. Ka aoka zany tsika tsy handray ny na mividy vin, misy fiangonana mbola mampiasa be dia be vin, mi-commande vin, toaka reny. Laingan'i satana. Fa le izy zany na asianao mi-commande amin'ny supermarché raha ohatra ka tsisy moa ny voaloboka tsy fotoan'ny voaloboka, mety hisy jus ohatra, mety hoe misy foana ny azo antoka, matoa misy ny tsy azo antoka misy ny azo antoka, de mi-commande ianao de iny afaka ataonao ho amin'ny fanasan'ny Tompo. Izay ny ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra. Mila fantarintsika daholo izany izay. Jereo ny, jereo anie ny zanak'Israely nankalaza ny Pasaka fa mofo tsy misy masirasira no hohanin'izy ireo. Miaraka amin'ny anana mangidy. Io koa vao hitako afara io, miaraka amin'ny anana mangidy izany ilay izy. Alléluia. Dia manaraka ny tenin'Andriamanitra. Ah, zay vao azoko le anana mangidy. Le anana mangidy, oh misaotra Fanahy Masina. Le nandevonan'i Jesosy teo amin'ny lanivoany. Jereo salan'ny salan'ny amin'ny lanivoany zany salan'ny hoe afero angamba fahazoako anazy. De nisy rano nivoaka ao. Nisy rano nivoaka. Iny zany sahalan'ny hoe le mangidy. Ah, misaotra Fanahy Masina. Amen. Iny zany le anana mangidy. Andininy faha-29. Fa izay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana, fa izay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana sy misotro fanamelohany ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tena izy. Raha ohatra ka ianao zany tsy mamantatra ny tenanao dia mihinana an'iny ianao amin'ny fanamelohana, voaheloka ianao. Noho izany, dia betsaka no marary sy marofy eo aminareo, ary maro ihany no efa nodimandry. Maro izany nodimandry tao anatin'io, noho ny amin'io zavatra io. Noho ny amin'ny fisotroana ny ran'i Jesosy, fihinanana ny mofo ny tenany amin'ny amin'ny fanahy tsy mendrika. Maro ny marary, maro ny nodimandry. Ka mila izany tsika mitandrina amin'izay. Manomboka izao ianao, diniho tsara ny tenanao. Manomboka izao diniho ara-dalàna ve za ilay mandray ny fanasan'ny Tompo? Andininy faha 31, fa raha mba manana fa raha mba mamantatra ny tenantsika isika dia tsy mba ho tsaraina. Hanadinana antsika io, hanadinana antsika. Satria voalaza ato anatin'ny Baiboly ilay izy, voalaza. N'iza n'iza izy mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoaka Tompo amin'ny fanahy tsy mendrika dia ho meloka. Ity phrase ity dia fanadinana antsika. Raha ohatra ka tsy ara-dalàna ny fanahintsika, tsy ara-dalàna ny situation misy antsika. Haleloia. Satria ireto tenin'Andriamanitra ireto no hitsarana antsika. Voatandrinao ve ity voalaza ato amin'ny Korintiana toko voalo- toko faha- toko faha-11 ato amin'ity teny ity ve? Jereo fotsiny hamarin'ireo tenin'Andriamanitra ireo nge. Fa le izy tsy handeha tsirairay zany fa le votoatin'le teny ao. Nankatoavinao ve? Ho adinina aminao amin'io. Ho adinina aminao ohatra ny teny hoe manajà ny rainao sy ny reninao ohatra. Dia ianao efa tsy nanaja ny reninao sy ny reninao. Dia inona no anadinana anao? Voatandrinao ve io? Ankoatra ny didin'Andriamanitra. Ankoatra ny didy folo. Alléluia. Tsisy foana ireo na lettre iray akory ary tsisy foana. Amen. Andininy faha-32. Fa raha tsaraina isika dia faizin'ny Tompo mba tsy ho helohina miaraka amin'izao tontolo izao. Izany hoe mbola hamindra fo ny Tompo eto dia le famaizany no omeny. Manafay ohatra tonga ny aretina, nodimandry nefa tsy haintsika tsy fantatsika fa le ianao mbola marary mety mbola ho sitran'i Jesosy ianao. Ohatra misy zavatra mitranga aminao dia mila mbola afaka manamboatra ny fiainanao satria mbola velona ianao. Fa rehefa maty tsy afaka manao n'inon'inona intsony. Dia ny mbola velona zany dia diniho tsara le fiainanao. Ara-dalàna ve? Ara-dalàna. Eo anatrehan'ny Tompo ny fiainanao. Koa raha miangona hihinana ianareo, ry rahalahy, dia mifampiandrasa. Ary raha misy olona noana, aoka izy hihinana ao an-tranony, mba tsy hiangonanareo ho fanamelohana. Ary ny zavatra sisa dia halahatro rehefa tonga aho. Amen. Izany hoe raha misy izany ao tsy manana, misy ao izany noana eo tonga amin'ny fiarahanareo mivavaka eo, dia mila aloha izy jerena akaiky. Mila aloha izy ampiana, mila aloha izy omena, zay vao miaraka nareo. Amizay nareo miara ory, amizay ory izy ny tenin'Andriamanitra miara mifaly amizay mifaly, amizay nareo miaraka miaraka amizay mandray ny fanasan'ny Tompo. Niaraka nisahirana taminy ianareo io namanao reo io na rahavavinareo na dadanareo sahirana, omena aloha izy, omentsika aloha izy omena, dia zay vao afaka mandray ny fanasan'ny Tompo. Voalohany indrindra zany tian'i Jesosy tenenina ny toetrantsika aloha. Ara-dalàna ny toetrantsika. Tsisy olona ananantsika alahelo na miady amintsika. Ny amin'ny tokantranontsika ao, ny amin'ny zanatsika, ny amin'ny ray aman-drenintsika. Jereo tsirairay izay zavatra izay. Ara-dalàna ve aho? Ara-dalàna ve ny fanahiko? Ny manaraka, ny mpiara-mivavaka amiko. Iza no tsy manana ao? Iza no malahelo ao? Dia mila omena ao. Iza ihany koa sao dia misy manana anao lery hihatsaranao velatsihy ao. Tonga miara-miangona ianao nefa samy maloto fo. Dia mila reglena zany rehetra zany. Zay ny voalohany. Faharoa. De le mofo hoaninao, mofo masirasira, tsy misy masirasira, de ranom-boaloboka. Amen. De mila madio ianao alohany hisotro ny rany. Alohan'ny andehananao amin'ny alitara, ezahanao ianao tsy hisy pentimpentina alohan'ny hisotroanao ny ran'i Jesosy. Amen. Izay zany ny momba ny amin'ny ran'i Jesosy fisotroana ran'i Jesosy ny amin'ny fanasan'ny Tompo. Aleloia. Manomboka izao aza manaiky hoe divay no ran'i Jesosy, tsy ran'i Jesosy ny divay. Ny solo ran'i Jesosy dia ranom-boaloboka. Aleloia. Dia ny mofo dia ianao mamboatra amin'ny tanana, fetafetanao amin'ny tanana. Afaka mamboatra ianao, mividy farine, amboaro, fisafisaho, iny no mofo tenan'i Jesosy. Tsy asiana sira, tsy asiana siramamy, tsy asiana n'inon'inona. Avadivadionao eo amin'ny lapoaly iny dia iny efa mofo azonao hohanina. Amen. Dia niteny izy amin'ny anana mangidy, raha ohatra ka tianao ampiarahana amin'ny anana mangidy. Fa zao io vao mahatsapa mahatsapa an'io aho hoe ohatran'ny hoe mahatsapa zany hoe ampiara- azo ampiarahana zany io amin'ny mofo sy ny ranom-boaloboka. Alléluia. Izay zavatra izany tsy hitantsika any am-piangonana anie. Ny am-piangonana tapatapahana izay mofo hitany eny an, dia iny izy mofo tenan'i Jesosy. Tsy ohatr'izay ilay izy. Amen. Satria masina ilay Andriamanitra antsika. Ara-dalàna ny zavatra rehetra amin'Andriamanitra. Mila ara-dalàna ny zavatra rehetra eo amin'Andriamanitra. Nanomboka tany amin'ny tondran'ny zanak'Israely dia nasainy nankalaza ny Pasaka ny zanak'Israely. Dia niteny izy ny mofo tsy misy masirasira. Tsy tamin'ny andron'ny Pasaka, tamin'ny andro Israely ihany nefa izay fa hatramin'izao andro iainantsika izao. Amen. Tsisy resaka divay mihitsy ao. Ny zanak'ondry moa izany no novonoiny tamin'izay fotoana izay. Tsisy resaka divay fa ny zanak'ondry dia solony dia Jesosy Kristy Tompo. Fa tamin'izany fotoana izany ny voaloboka no namboarina ho sotroina. Le tenenin'ny divay io voaloboka fa tsy le divay divay hitantsika ankehitriny efa mitapoka be dia be mifangaro io. Efa mifangaro io tsy pure. Fa le divay tenenina eto, le divay teneniny amin'ny tenin'Andriamanitra io voaloboka. Le voaloboka io a mahatonga an-dry zareo hoe misy mamo amin'le tenin'Andriamanitra, io voaloboka io rehefa avela elaela, avela milona milona ela de mahamamo le izy rehefa manino ma de rehefa hoe iny zany mielaela mipetraka eo de iny sotroinao de mahamamo. Hitantsika Lota. Rehefa ny zanany vavy alohan'ny hiarahany aminy dia nampisotroin-dry zareo divay be dia be izy dia mamo. Satria mahamamo ilay izy voaloboka, voaloboka tsotra fotsiny io. Satria tamin'izany fotoana izany tsisy toaka tsisy inona fa ilay amin'izao tsy voaloboka naturel intsony io. Io vin vin vidin-dry zareo tsy voaloboka naturel. Amen. Fa ilay izy naturel mihitsy ilain'i Jesosy. Voaloboka naturel. De iny afaka amboarinao, de iny afaka ataonao amin'ny congélateur ohatra amin'ny frigidaire, de iny ampiasanao isaky ianao hisotro ny ran'i Jesosy. Amen. Ny mofo koa tahaka an'izay. Alléluia. Izay izany ny amin'ny resaka fanasan'ny Tompo. Alohantsika handray ny ran'i Jesosy, hisotro ny ran'i Jesosy zany eny amin'ny alitara, dia tsarovy foana zay hoe mila ara-dalàna aho eo anatrehan'ny vadinao ohatra, zanakao, ray aman-dreninao, mpiray tampo aminao, mpiara-mivavaka aminao, madio ny rehetrarehetra, zay ianao afaka mandeha misotro ny ran'i Jesosy. Aleloia. Dia ny ran'i Jesosy sotroinao dia nazavaintsika teo. Maka am-piangonana moa tsy fantatro fa ny anay zany de tahaka an'izay ary zay no voalazan'ny baiboly. Amen. Dia zay ngamba le izy. Mila zany tsika madio am-po alohan'ny handraisantsika an'ilay fanasan'ny Tompo. Mila tsy misy pentimpentina antsika. Aleloia. Dia raha ohatra ka mbola tsy ara-dalàna ny tokantranonao, aza mandray aloha ny fanasan'ny Tompo. Aza mandray satria hitondra fanamelohana ho anao. Fanamelohana, vao maika mitombo, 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 ozona, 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 arakaraka isotroanao mitombo, mitombo, mitombo le ozona. Aleloia. Fa aleo ianao ara-dalàna tsara eo anatrehan'ny Tompo. Aza maimaika fa ataovy aloha ara-dalàna tsara amin'i Jesosy. Jereo fotsiny ohatra, raisintsika ohatra hoe ahoana andraisako ohatra azy. Ohatra zavatra anankiray zany ohatra hoe inona no resako azy? Ya, ohatra hoe handoko trano ohatra. Io loko-trano io rehefa holokoina tsy maintsy kikisana aloha vao lokoina vaovao. Fa tsy hoe izy manao dia lokoina indray mandeha dia simba koa ohatra iny dia maka olona indray koa lokoina, zany hoe ampiana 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 foana, sahala an'izay zany le izy ohatrany hoe dobodobonanao foana zany, mandray mandray fanasan'ny Tompo foana ianao nefa ao anatin'ny tsy fahamendrehana. Loza ho anao amin'izay fotoana izay, loza ho anao, mety tsy hitanao amin'izao aloha le izy fa ao aoriana any le izy mianjady amin'ny fiainanao. Amen. Dia eo ianao sahirana fa maninona ny fiainako ohatran'ny manina, nefa noho izay zavatra kely izay ihany no tsy nitandremanao. Alléluia. Ka ataovy aloha hamendrika ny fiainanao aloha. Ho mendrika aloha ny fiainanao araka ny sitrapon'Andriamanitra, dia amin'izay fotoana izay ianao misotro ny ran'i Jesosy amin'ny fahamendrehana ankasitrahan'i Jesosy. Alléluia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny teniny sy amin'ny fanazavana nentintsika teto ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Dia hivavaka antsika ny amin'izay rehetra teny voaraintsika teo, voaraintsika teo. Hifona antsika satria mitaky antsika hifona izany Jesosy. Satria mety misy amintsika misotro ny ran'i Jesosy ao anatin'ny tsy fahamendrehana. Ary mety ihany koa amintsika nampiasa ny ranom-boaloboka mety hoe normal zany satria tsika tsy nahalala, nampiasa ny ranom-boaloboka tamin'ny toaka ohatra, le vin nividintsika na jus ohatra ne tsy fantatsika na ara-dalàna ve le jus nisotrointsika, de mila fonantsika daholo zany, mila ifonantsika, haleloia, mila fonantsika ihany koa ny mofo rehetra nohanintsika ny ray raisintsika eny, mofo misy levure carbonate tsy azo tsy azo tsy azontsika atao zany rehefa misy mihinana ny tenan'i Jesosy tsika zany tsisy an'ireny fa juste mofo fotsiny amizao, za teo aloha tsy nahalala an'izay, hay le izy tsy azo asiana na carbonate na levure, amen, ifonantsika daholo zay tsirairay. De manomboka zao, diovy ny fonao, amboaro, ataovy ara-dalàna eo manodidina anao, amin'ny ankohonanao, amin'ny vadinao. Fa tsy afaka tsika mandray ny ran'i Jesosy, misotro ran'i Jesosy amin'ny fo maloto. Amen. Vavaka tsika. Jesosy Tomponay tsara indrindra o. Mbola misaotra anao foana izay Jesosy satria tianao izay matoa teneninao sy anarinao. Zany ny teninao Jesosy tonga amin'ity andro androany ity. Ananaranao anay Jesosy malala o. Mba tsy handeha hisotro ny ranao izay amin'ny amin'ny fomba tsy mendrika, amin'ny fitafiana tsy mendrika, amin'ny fanahy tsy mendrika. Mifona izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, mifona Tompo malala ô, ny amin'ny fisotroanay ny ranao tamin'ny tamin'ny amin'ny zy tsy araka ny sitraponao. Tompo ô, mifona izay satria ny takinao dia dia ny voaloboka hoy ianao araka ny teninao. Kanefa zay Jesosy ô tsy nanaraka an'izany. Kanefa zay Jesosy ô tsy nanao an'izany tamin'ny tsy fahalalanay. Ka dia mifona Tompo ô, mifona eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô tamin'ny fisotroanay, nisotroanay ny ranao Jesosy tsy araka ny sitraponao. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao fihinananay ny mofo tsisy, ny mofo nisy masirasira nefa ny takinao dia tsisy masirasira ka mifona izay Jesosy ô, mifona izay Dada malala ô, mamindrà fo aminay, mamindrà fo aminay Jesosy ô, mifona mibebaka izay, mifona mibebaka izay eto anatrehanao Jesosy malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy malala ô, satria ao anatin'ny tokantrano maso izay, amin'ny tokantrano tsy araka sitraponao izay Jesosy ô, no misotro ny ranao, mamindrà fo Jesosy ô, mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, satria ny tianay foana ny ataonay, fona miadiady Jesosy ô, samy mpiara-miangona nefa samy mpiatsara velatsihy. Samy tsy mifankahazo am-po. Mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Diovy Jesosy ô ny fonay ô. Diovy Jesosy ô mba tsy hanana alahelo amin'iza n'iza izay. Esoy Jesosy raha misy alahelonay any amin'ny ankohonanay, amin'ny ray aman-dreninay. Jesosy ô amin'ny vadinay. Tompo ô mifona eto anatrehanao. Diovy ho masina ny fonay. Diovy ho masina ny fisainanay. Jesosy ô. Tompo ô tariho izay mba tsy Mba tsy hisotro ny ranao amin'ny fanamelohana. Tariho, ambarao foana ny sitraponao Jesosy ô. Ambarao foana ny sitraponao. Ka raiso ny fifonanay Jesosy entinay amin'izao alina izao. Raiso Jesosy ô. Raiso Jesosy ô. Mamindrà fo Dada ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Jesosy malala ô. Jesosy ô. Amboaro izay Jesosy. Amboaro izay Jesosy fa maro ny zavatra tsy fantatray. Jesosy malala ô. Ataovy ankatoa ny teninao 100% izay. Satria ho ianao. Ho avy. Ho avy ny fanamelohana anay raha zay Jesosy ô. Mandray ny fanasan'ny Tompo amin'ny toetra tsy mendrika, amin'ny fanahy tsy mendrika. Ho avy ny fahatezeranao hoy ianao Jesosy. Ka dia mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Satria mbola misy fotoana ianao ahafahanay mibebaka. Mbola misy fotoana ianao ahafahanay mibebaka. Ka mifona izay handamina ny fiainanay izay manomboka izao. Alaminay ny fiainanay manomboka izao. Alaminay ny fiainanay ara-panahinay. Koa mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala ô. Jesosy. Jesosy malala ô, henoy ny fifonanay Jesosy, henoy ny fifonanay Dada malala ô, izay tonga Jesosy ô miantsoantso Anao, henoy ny fifonanay Dada malala ô, henoy ny fifonanay Jesosy, misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen. Amen. Angataka ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika. Ho diovin'ny ran'i Jesosy asainao, dia sotrointsika ihany koa ny ran'i Jesosy. Amen. Jesosy malala ô. Mangataka zay Jesosy ô. Ny ranao, ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, anadio, anadio anay, anadio ny fisainanay, anadio ny fieritreretanay. Ny ranao Jesosy ô, hanala ny fatipatotra rehetra mbola mamatotra anay. Ny ranao Jesosy satria mbola betsaka ny zavatra mamatotra anay Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manafaka ahy. Ny ranao Jesosy ô manafaka ahy. Afaho zay Jesosy amin'ny ranao, ny amin'ny ranao sarobidy, ny amin'ny ranao mahery. Jesosy ô, mila ny ranao zay, mila ny ranao zay, lay ranao mahery, lay ranao masina, ny ranao masina, ny ranao hanadio anay, ny ranao hanasa ny akanjonay, ny fitafianay, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao hanadio anay ho fotsy hangatsakatsaka izahay. Oh Jesosy malala ô, ny ranao irery ihany no afaka manadio anay, no afaka manasa anay. Koa diovy izay Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô, diovy izay Tompo amin'ny ranao, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Dada ô, ny ranao Jesosy ô. Diovy Jesosy ô. Diovy esory ny ozona rehetra Jesosy ô. Esory ny ozona rehetra Jesosy ô. Shakargarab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 a. Esory ny ozona rehetra aminay Jesosy ô. Yargargargargargar. Esory ny ozona izay Amandrihan'ny devoly anay Jesosy malala. Esory aminay izany fa izany fandrika alefan'ny devoly. Ahatonga anay ho feno ozona ny fiainanay. Tapaho Jesosy ny ozona rehetra. Tapaho ny ozona rehetra izay mitady hanakatsakana ny fiainanay. Mitady bloque ny fiainanay. Jesosy malala ô. Anjakao Dada ô. Anjakao Jesosy ô. Anjakao ny fiainanay. Anjakao ny momba anay. Anjakao Jesosy ô. Anjakao Dada malala ô. Anjakao zay Jesosy ô, anjakao zay Tompo malala ô, aoka Ianao hanjaka, aoka Ianao hanjaka, Ilay Tompon'ny Tompo, Ilay be voninahitra, Jesosy malala ô, Jesosy ô, tano izay efa tsy mahatana Anao, tano izay efa tsy mahatana Anao Jesosy ô. Mbola ampifangaroharoanay ny fiarahana aminao Jesosy. Mbola miharoharo izahay, mbola variana izahay amin'izao tany izao. Nefa ny teninao dia efa milaza fa akaiky ianao. Jesosy ô, Jesosy malala ô. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà ny helokay. Diovy tanteraka izay Jesosy ô. Diovy tanteraka izay Jesosy. Haleloia. Amen, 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 amen. Haleloia. Hisotro ny ran'i Jesosy tsika. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio anao. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio anao. Hanadio ary hanampatapaka ny ozona rehetra. Ny ozona rehetra izay tsy avy amin'i Jesosy. Sotroy ny rany. Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ny ranao Jesosy ô sotroiko, ny ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko manadio ny tenako izay rehetra tafiditra any amin'ny vavako, ny poison rehetra tafiditra any amin'ny vavako, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, na amin'ny alalan'ny sakafo izany, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao Jesosy ô, ranao hanadio, ranao hanadio Jesosy ô, hanadio ahy ny ranao, hanadio ahy ny ranao, haleloia. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy hanala ny fanamelohana ny fanozona rehetra amin'ny fiainanay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao mahery Jesosy. Esory ny ozona rehetra. Esory ny ozona rehetra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Haleloia misaotra Jesosy any amin'ny ranao. Misaotra Jesosy any amin'ny ranao manadio anay. Misaotra Jesosy amin'ny ranao manadio anay. Diova amin'ny ranao zay. Diova amin'ny ranao zay. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Misaotra Jesosy. Fa manomboka izao zay dia andeha ara-dalàna araka ny didinao. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompontsika amin'izay fisotroana ny rano izay. Haleloia. Araka hira tsika. Yes, Lord. I know I'm in your presence. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Dans ce lieu de ta présence, Nous avons besoin, nous avons besoin de toi. En ce moment, oui, dans ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Oh, viens, viens, esprit de révélation, souffle sur nous, Seigneur. Souffle sur nous, Oh, oh, souffle sur nous. c'est viens, esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Nous avons besoin de toi en cet instant. Seigneur, sois le centre de nos vies. Et quand moi s'élève un chant, une mélodie, témoignant de ta grâce infinie. Nous avons besoin de toi Nous avons besoin de toi. En cet instant, Cet oui. instant, Seigneur, viens, Seigneur, sois le centre de nos vies. Et quand moi s'élève un chant, s'élève un chant, Alléluia, une mélodie, mélodie, témoignant, témoignant de ta grâce infinie. Oh, oui, dans ce lieu, oui, dans ce lieu de ta présence, nous avons Besoin de toi. besoin de toi, Seigneur. Dans ce lieu de ta présence. Alléluia. Nos vies. Témoignant de ta grâce infinie. Nous avons besoin de toi. Seigneur, sois le centre de nos vies. Le centre de nos vies. Ao anatin'izany hira izany tsika hangataka ny Fanahy Masina hameno antsika amin'ity tontolo andro ity an. Angataho hameno anao ny Fanahy Masina. Angataho hameno anao Izy an. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masina Ianao hampianatra anay hiala amin'ny ratsy rehetra. Fanahy Masina Ianao hampianatra anay hiala amin'ny tsy fahalalana rehetra. Fanahy Masina midina hameno anay. Aoka ny herinao hameno anay Fanahy Masinao. Efa eto Ianao mangy anay. Efa eto Ianao Fanahy Masinao. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao. Fanahy Masinao. Avia mameno anay. Fanahy Masinao. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Eto Ianao mpianatra anay hampahery anay. Indrindra amin'ity tontolo andro ity Fanahy Masinao. Aza avelanao izay fa hofenoinao. Hofenoinao izay Fanahy Masinao. Hofenoinao izay Fanahy Masinao. Hery vaovao avy aminao Fanahy Masinao. Hery vaovao avy aminao Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina meno anay any amin'ny tokantrano misy anay. Midina Fanahy Masinao mila anao zay. Fanahy Masinao ka any amin'iza moa zay. Fanahy Masinao ho aiza moa zay. Midina Fanahy Masinao. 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 Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Hameno anay ity amin'ny andro androany ity. Hameno anay fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Aizanay mitondra ny tenanay. Aizanay mitondra ny tenanay. Fanahy Masinao. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Mila Anao. Mila Anao. Mila Anao Fanahy Masinao. Jesus. Mila Anao. Mila Anao. Fanahy Masinao. Fanahy Masinao mampahalala anay zava-miafina rehetra. Mampahalala anay zava-miafina rehetra. Fanahy Masinao. Ianao re mandamina ny fotoanay, ny programanay. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Avia Fanahy Masinao. Avia fa mila Anao zay. Mila Anao zay Fanahy Masinao. Mila Anao zay Fanahy Masinao. Fanahy mampahery. Fanahy mampahery. Koria baskara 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 ba. Yara gara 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 goch gara baskera ba. Shakaria baba baba. Fanahy Masinao avia. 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 Ento izay mandritra an'ity tontolo andro ity. Fenoy izahay ny teny rehetra voaraina teo tsisy raraka amin'ny tany. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Kotabaka rabaskara baskara ba. Koria ba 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 ba. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Haleloia. Fanahy Masinao avia. Fanahy Masinao avia. Fenoy izay ity tontolo andro ity. Fenoy izay amin'ity tontolo andro ity Fanahy Masinao. Koria ba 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 sa. Ya ra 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 ra. Oh, Rabaskara Baba Baba. Baba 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 Baba. Fenoy izahay Fanahy Masina ô. Fenoy izahay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao meno anay. Aoka Ianao meno anay. Aoka Ianao meno anay. Midina Fanahy Masina ô. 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 Tarika anay amin'ity andro androany ity. Tarika anay amin'ity andro androany ity. Tariho izahay eny an-dalana, any am-piasana, amin'ny toerana rehetra misy anay. Ianao Fanahy Masina mangy anay. Haleloia. All is alive. All is alive. You are holy. Cry out to him. What is alive? Worthy is the Lamb. What is alive? You are Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are Holy, holy. Mivavaha ianao ao anatin'izany. Mivavaha ianao, fampaherezana anao izany mandritra ny tontolo andro ity. Worthy is the Lamb. You are Lord God Almighty, holy is the Lamb, holy is the Lamb, Hallelujah. Ora ba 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 ba. Haleloia. Chevy. Mahita omby. Omby anankiray mainty. Mainty dia amin'ny lohany eo fotsy. Dia misy tandroka anankiroa. Ireny zavatra ireny dia be dia be any amintsika faritra atsimo. Manao haingon-trano ny sasany. Aoka ho tsarovantsika fa sampy ireny. Sampy raha miditra ao an-tranontsika. Haleloia. Na raha amboarintsika tanana ary. Haleloia. Oria ba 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 ba. Ya ra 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 ra. Oria ba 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 ba. Mahita ihany koa aho. Maina ny tany. Maina. Tsisy. Mahita le omby eo tsisy hohanina. Maina ny tany. Jésus. Oui. La sécheresse arrive. Jésus. La sécheresse arrive. Préparez-vous. Il aura les famines. Il aura les famines. La terre va sécher. La terre va sécher. Il aura les famines. Le tremblement de terre. Beaucoup de gens vont mourir. Il aura plus le manger. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Oui, je frappe la terre. Il y aura l'augmentation. Le prix de toutes les choses. Il aura pris la pluie. Il aura pris la pluie. Préparez-vous. Préparez-vous. Les catastrophes vont venir. Il aura les maladies. Il aura les famines. Ainsi dit l'Éternel. Il aura les sécheresses partout, dans le monde entier. Oh Jésus, la terre va sécher. La terre va sécher. Il aura pris la pluie. Si dit l'Éternel, je vois la terre sèche. Je vois la terre sèche. La terre sèche. Ça va venir bientôt. La famine arrive. La famine arrive. Ho maina ny tany. Tsisy intsony ny fambolena. Tsy hilatsaka ny ranonorana. Ho maina ny tany. Ho maina ny tany. Tsisy afaka hamboly. Ho tonga izany. Ho tonga izany amin'ity tany ity. Ny fahatezerako amin'ity tany ity. Miomàna ianareo oloko. Hihaona amiko. Hihaona amiko. Hihaona amiko. Maro no fotsiana. Maro no fotsiana. Maro no tonga saina. Maro ny hibebaka. Tadiava diany mbola mahita. Fa hihamaina ny tany, tsy hamokatra intsony. Tsy hamokatra intsony. Ny haintany haneran-tany. Ny haintany hanerana an'izao tontolo izao. Izay miomana ihany no arovako. Ny zanako sy ny asan'ny tanako dia adidiko ihany. Moa tsy efa niteny va aho fa adidiko ianareo zanako? Izay ivelan'ny vala dia iharan'ny famaizana hihatra amin'ity tany ity. Ho avy aho, ho avy aho hampakatra ny fiangonako izay tsy misy. pentimpentina. Izay tsy misy pentimpentina. Izay ilay omby hitanao teo dia nihamaina ny tany, tsisy hohanina ny biby ho maty, ny biby ho maty, tsisy rano sotroina, hihamafy, hihamafy, hihamafy ny zavatra ho avy. Amoahako ny fiangonako izany. Amoahazako ny fiangonako. Hiverina amiko. Mila miverina amin'ny fitiavana voalohany ny fiangonana. Loza ny tany sy izay rehetra eo aminy. Fa ilay devoly satana mihazakazaka fahatezerana. Hanapotika izay tratrany. Miomàna ianareo zanako. Miomàna ianareo. Skarama, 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 skarama. Yesu. Tsisy intsony ny fotoana. Ainsi dit l'Éternel. Tsisy intsony ny fotoana. Dia ny misy fotoana hibebaha ianareo. Dia ny misy fotoana kolokoloy ny fananareo. Ianareo oloko, miomàna, ianareo zanako, miomàna, miomàna. Hisy aretina, hisy aretina izay mbola tsy hitanareo mihoatra ny coronavirus. Mihoatra ny coronavirus. La terre va bouleverser. La terre va bouleverser. La terre va bouleverser. Ainsi dit l'Éternel. Maro mihazakazaka hitady vonjy. Tsisy afa-tsy ao amiko irery ihany. Tsisy afa-tsy ao amiko irery ihany. Amboaro ny ara-panahinareo. Mila ara-dalàna amiko ianareo. Fa izay tsy fantatro dia any ivelan'ny vala. Toliara. Toliara. Mila mibebaka. Ho avy ny fahatezerako ho any atsimo rehetra, any atsimo rehetra, mifohaza ianareo, mifohaza ianareo. Hampitsangana ny zanako aho, hampahalala ny marina, hanokatra ny fifohazam-panahy ao Toliara aho. Hampibebaka ny mpivaro-tena, ny mpangalatra, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao kolikoly. Babylona, Babylona, Toliara. Izany no mahatonga ny hamainana. Ho maina, hihamaina, hihamafy, hihamafy ny fahatezerako amin'ity tany ity. Toliara, ao anatin'ny carte rayé, rayé, brûlé, repentez-vous, tout ce que vous êtes vient du sud, tout ce que vous êtes ici vient du sud, dis à vos familles, dis à vos familles. Ma colère arrive. Ma colère arrive. Atsimo any Madagasikara. Mila mibebaka ny ankohonanareo. Mila mibebaka ny ankohonanareo. Mandray aho Tompo sy Mpamonjy eo amin'ny fiainany. Fa raha tsy izany, ho avy ny sabatro. Ho avy ny sabatro. Ampifoha anareo atsimo aho. Ampifoha anareo any atsimo aho. Ampifoha anareo any atsimo aho. Maro ny fampianaran'ny diso. Maro ny fampianaran'ny diso. Tsy manaiky ny batisa n'olon-dehibe. Maro ny fampianaran'ny diso. Voalazan'ny teniko fa izaho dia natao batisa tamin'ny ranobe. Maloto ny oloko. Maloto ny oloko. Ampifoha ny faritra atsimo. Ampifoha. Jésus. Maro ny voafatotra, maro ny voafatotra any atsimo, ny amin'ny fanompoan-tsampy, ny amin'ny fanompoan-tsampy. Repentez-vous, repentez-vous. Ny ankohonanareo ao anatin'ny haizina, ao anatin'ny haizina, manjaka ny haizina any atsimo, manjaka ny haizina, ny dahalo, ny vono-olona. Tsy sitrako izany, tsy sitrako izany. Mihamay ny tany. Mihamay ny tany. Tsy hitanareo va? Tsy hitanareo va? Tsy hitanareo va izany? Tsy hitanareo va izany? Tsy hitanareo va izany? Tsy Tsy hitanareo fa maina ny any Androy satria sampy no manjaka any. Aiza ny mpanompoko? Aiza ny mpanompoko? Aiza ny mpanompoko? Nahoana ianareo? Nahoana ianareo mpanompoko no tsy mitaraina akory aty amiko? Ny amin'ny mosary any atsimo. Tonga aty amiko koa ny fitarainanareo. Moa moravorainareo va ny fitsaran'Andriamanitra? Ho tonga eo anatrehako ianareo tsirairay avy. Ho tonga eo anatrehako ianareo tsirairay avy. Ianareo nirahiko hampibebaka ny olona tia voninahitra, tia laza. Adinonareo ny teniko, tsy arahanareo intsony ny teniko. Nahoana ianareo no tsy mihaino ahy intsony? Ny kibonareo no Andriamanitrareo. Aiza ianareo mpanompoko any atsimo? Aiza? Aiza? Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Feno loto ny tananareo, ny fonareo. Fihatsaram-belatsihy no ivorianareo. Fivoriana masina roromparatsitra tsy miakatra aty amiko. Leo ny vavaka ataonareo aho. Leo ny vavaka ataonareo. Vavaka tsy misy fiovana. Tenanareo ihany fantatrareo. Ho avy ny fandringanako. Ho avy ny fandringanako. Izay tsy mibebaka ny ho tratran'ny sabatra. Mibebaha ianareo. Ianareo irako. Torio ny marina. Torio ny fahamarinana. Torio ny fahamasinana. Ho avy toy ny mpangalatra aho. Ho avy toy ny mpangalatra aho. Tsy fantatrareo va? Ary tsy hitanareo va ny teny izay milaza fa ao amin'ny fiangonana no tsaraiko voalohany? Nahoana ianareo mpanompoko? Mpanompon'Andriamanitra be dia be ianareo. Nahoana ianareo no tia tena? Tsy mijery ny ondriko. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Ny trano no atsanganareo, ny vola no kirakirainareo, fa mankaiza anefa izany? Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Tsy mijery akory ny mahantra ianareo. Tsy mijery akory ny ory ianareo. Miarina amiko ianareo fa tsy fantatro akory. Ho avy aminareo izany teny izany raha tsy mibebaka ianareo. Foana sy tsisy. Voalaza Jesosy. Trano masina. Andro araka antsika hibebaka. Bebaka antsika amin'ny faritra atsimo rehetra. Raha ianao ao anatin'izany. Any amin'ny faritra Toliara na atsimo rehetra. Tao Andohalika antsika. Hifona fa ny Tompo no miteny. Teto Izy niteny. Dohalika antsika hifona. Mamindran'i Jesosy fo ny firenentsika. Raha ianao any amin'ny faritra misy anao, Tamatave, Diego. Dia mifona amin'ny faritany izay misy ny fiavianao. Aleloia. Fanahy Masina no miteny, tsapako eto mihitsy izy. Satria fantatro mavesatra ny vatako. Aleloia. Ataontsika hifona. Hifona antsika satria ny Fanahy Masina miteny. Rainao eto amin'izao fotoana izao. Tsisy afaka ialanao izao teny izao satria anadinana antsika izay rehetra manatrika eto. Ianao tsy mifona. Aleloia. Jesosy. Mandohalika eto anatrehanao. Mandohalika eto anatrehanao Jesosy. Mifona manokana ho an'ny faritry Toliara Jesosy. Mifona Jesosy ô. Eny Jesosy ô. Feno fahavetavetana tokoa Jesosy ny taninay. Miala aminao Jesosy ny ankohonanay. Miala aminao ny mpitondra fivavahana. Miala aminao Jesosy na lavitra anao. Mifona izay Jesosy ô. Ianao fotoana izao. Fotoana izao. Hanovanao izay hiova. Hanitsianao izay mety hiova. Fa kosa handravanao izay rehetra mandà anao. Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ny ankohonako. Fona Jesosy ô. Fona Dada. Fona Jesosy ô. Mbola fatra tsy mirehitra Jesosy eto anatrehanao. Mbola ho an'ny pasitera rehetra. Mbola mpitondra fivavahana rehetra. Fona Jesosy ô. Mbola mamaina ny tany noho ny amin'ny fahadisoana. Jesosy ô, mitaraina eto anatrehanao izay. Amindrafo amin'ny faritra Androy, faritry Toliara, faritry Betioka, Mpanihy, Betroka, faritry Ihosy, fona Jesosy ô, Orombe, fona eto anatrehanao Jesosy ô, fona faritry Bezaha, fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô, fona mpanompon'Andriamanitra rehetra. Izay tia tena tia voninahitra. Jesosy ô, Ianao tsy henonao akory ny vavaka, ny fitarainana, tsisy mitaraina izay ankehitriny. Mitaraina mba hamindrano fo ny ankohonanay, ny taranak'nay Jesosy amin'io faritra atsimo i Jesosy. Misy zanakay ao Jesosy ô. Ataoko ahoana jereko andringanana ny ankohonako? Ataoko ahoana jerena andringanana ny fireneko Jesosy? Mitaraina eto anatrehanao, ora katabasikena. Ora kariaskara maskera maskera baba. Fona zay Jesosy. Amindravo Jesosy. Amindravo Jesosy. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy. Bravo. Bravo Jesosy. Maloto. Maloto Jesosy ny firenenay. Fona Jesosy ô. Satria mampibebaka ny Malagasy ianao. Mampibebaka ny Malagasy ianao amin'izao manandro farany izao. Mba hiverina amin'ny marina izay. Mba hiverina amin'ny fitiavana voalohany anao izay Jesosy. Koa mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy. Ho an'ny faritra rehetra ao Madagasikara Jesosy. Ny any Diego, ny any Tamatave, ny any Majunga, ny any Fianarantsoa, Antsirabe, Antananarivo, mibebaka izay Jesosy. Ao Jesosy, ny mpanompon'Andriamanitra izay tsy mandeha araka ny sitraponao, ny manompo Andriamanitra tsy izy. Jesosy ô, mifona, mifona maventy sampy. Jesosy ô, mifona izay Tompo. Izay nandrono eo omby teo ho any faritra atsimo Jesosy. Fona ho an'ny dahalo mpamono olona. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. zay Jesosy. Miverina aminao zay Jesosy ô. Mitondra zanakao rehetra eto an-tananao aho Jesosy. Rahavaviko rehetra, zanako rehetra Jesosy ô, n'aiza n'aiza. Izay rehetra avy any faritra atsimo rehetra Jesosy. Entiko an-tanatrehanao mibebaka izay Jesosy. Mibebaka izay Jesosy. Mibebaha amin'i Jesosy ianao. Mibebaha sao dia izao ny ora farany ho anao. Sao dia izao ny ora farany angatahan'ny Tompo aminao. Mibebaka izay Jesosy ô. Mibebaka izay Jesosy ô. Mamindraha fo Dada. Mamindraha fo Jesosy ô. Mamindraha fo. Fona Jesosy ô. Rehefa atsimo. Fohazo Jesosy ireo zanakay Jesosy ô. Vonjeo ireo zanakay Jesosy ô. Vonjeo zanakay Jesosy ô. Ao anatin'ny fijangajangana. Ao anatin'ny hadalana Jesosy ô, manalavitra Anao. Jesosy, Jesosy a. Mankany amin'iza zay? Mankany amin'iza zay Jesosy afa tsy aminao? Hey, kariamaskera mo, kariamaskera mo. Efa manjaka Jesosy eo amin'ny taninay. Efa manjaka amin'ny taninay ny fivarotan-tena. Fivarotan-tena, zaza mbola kely dia efa mivaro-tena. Alefan'ny ray aman-dreny mivaro-tena noho ny vola mifona Jesosy. Mbola faritra atsimo rehetra Jesosy. Mbola Jesosy, Maskarama. Oriascara Pascara baba. Zazakely dia efa mandainga. Zazakely dia efa mandainga. Oh mifona zay Jesosy. Haloto Jesosy eo ny taninay. Alléluia. Atra Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Mitodika antsika any atsimo Jesosy. Mitodika any atsimo Jesosy any amintsika. Izay rehetra avy any Toliara ato. Ampibebaho ny ankohonanao. Averina amin'i Jesosy amin'ny fahamarinana ny ankohonantsika tsirairay avy. Satria Jesosy rehefa miteny dia hanatanteraka Izy izay. Ho avy ny fandringanana ry havana, ho avy, ho avy, ho avy ny ankohonantsika. Izay izao nahitako ilay omby teo ho an'ny faritra atsimo. Maro, maro no mampisy moara anaty trano, reny apetraka anaty trano. Oh, Satana, Satana, hoe fiarovana firifiry amin'ny ankohonantsika mampiasa izany. Izany hoy Jesosy mahatonga tany maina any Androy, fanompoan-tsampy. Aiza hoy Jesosy ny mpanompoko? Aiza ny mpanompoko hibebaka ho an-taniny? Variana amin'ny latabatra amin'ny ady voninahitra, miady seza. Jesosy ô. Hatrafo Jesosy. Tezitra ny Tompo. Tezitra ny Tompo, tezitra Jesosy zao mpanompon'Andriamanitra izay tsy miraharaha akory, tsy mahatsiaro tena intsony hivavaka hitady ny tavan'Andriamanitra. Jerentsika Estera sy Mordekay, ny fitarainany tany amin'ny Ray ho an'ny fireneny. Aizintsika. Bravo Jesosy. Jesosy. Ora zay Jesosy ao firenenay. Ora zay Jesosy. Hola zay Jesosy. Hola zay Jesosy. Ho avy eo Madagasikara ny fahatezeran'ny Tompo. Ho avy eo. Fa tsika nitaraina, hifona foana tsika mba hampihena ny fon'Andriamanitra satria tsika raha miray saina, miray fo, mibebaka dia mamindra fo ny Tompo. Hitantsika tantaran'i Niniva, rehefa horavana Niniva dia nifady ihany 40 andro 40 alina izy ireo, 40 andro nidina ambany hatramin'ny mpanjaka, hatramin'ny biby fiompy tsy nakanina. Ka raha antsika koa manao izany dia izany no hamindran'i Jesosy fo ho an'ny firenentsika. Haleloia. Mino aho fa hisy programantsika koa izany amin'izay hibebaka ho an'ny firenentsika. Aorian'izao fifadikana izany dia hitantsika eo ny atao an'izay mipetraka amin'ny Tompo a. Dia hivavaka antsika ho an'ny hibebaka ho an'ny firenentsika mandritra ny 21 jours. Sady miaraka amin'ny fifadikana. Ho an'izay anao fa tsy amin'izao zay fa mety hoe miato tsika 10 andro, 7 andro. Miato 7 andro tsika dia manohy indray mandeha ny amin'ny fibebahana ho an'ny firenentsika. Tsy manery n'iza n'iza fa samy mandray ny borikiny io. Samy mandray ny borikiny. Amen. Haleloia. Saorantsika ny Tompo a. Saorantsika ny Fanahy Masina. Haleloia. Natrika antsika teto a, na dia hoe reraka. Kanefa tsy maintsy atao ny asan'ny Tompo. Na dia eo ry harirana ary. Amen. Fotoanantsika zany rariva, ny fotoana rariva amin'ny 10 a. Aleloia. Dia hamarana ny fotoanantsika. Eny Tompo Andriamanitra ô, misaotra Anao lehibe indrindra ny fanatrehanao teto. Misaotra Tompo ô satria ny zavatra rehetra dia miara-miasa maso eo anatrehanao. Na za tenako kosa rehefa Jesosy dia tsy nahalala n'inon'inona na ny fitondranao ny fitarihanao izao fotoana izao. Fa Ianao Fanahy Masina no mitarika. Ianao Fanahy Masina no mametraka ny teny rehetra eo am-bavanay. Ka dia isaorako Anao Tompo malala ô. Voninahitra ho Anao, laza ho Anao Jesosy ô satria mbola tianao izahay. Mbola tianao izahay matoa anarinao. Mbola tianao izahay matoa teneninao. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Anao izahay Tompo malala ô. Jesosy ô. Matoa tonga ny teninao dia nifohazanay hitsangananay. Ny ho an'ny firenenay. Ka dia vonona izay Jesosy satria izay no miaramila fidinao hitsangana hiady ho an'ny firenenay. Jesosy ô, misaotra Anao izay. Ny amin'ny fanatrehanao teto nanomboka tamin'ny fotoana nidiranay teto dia teo Ianao Fanahy Masina ô, ka hatramin'izao famaranana ny fotoana izao. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy. Voninahitra Anao rery ihany. Apetrako aminao ny fotoana rariva Jesosy. Mbola hanome hery ahy bebe kokoa Ianao. Misaotra Tompo. Amen, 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 aleloia. Deraina Jesosy a. Dia izay izany hafatry ny Tompo ho antsika faritra atsimo indrindra indrindra no teneniny teo a. Vraiment nahitako le omby teo, omby mainty hitako a. Dia ny lohany misy fotsy, dia misy tandroka, misy tandroka ny omby. Ka izay izany hafatry ny Tompo amin'ny ankohonantsika, mila miteny tsika izany, tsika tsiray na za, miteny ny ankohonantsika hoe mila mibebaka hoe miverina amin'i Jesosy, mila mijery fiangonana marina, fiangonana mijoro amin'ny fahamarinana. Amen. Izay izany hafatry ny Tompo antsika. Dia tsika avy any atsimo rehetra, mila mitsangana mivavaka ho any faritra atsimo. Aleloia. Izay mahamaina ny tany any satria feno fanompoan-tsampy. Aleloia. Jerentsika fotsiny ihany ny moara atao an-trano, ireny tandrok'omby ireny, ireny anefa dia devoly satana miditra an-trano mihitsy. Ao ihany koa tsika tsy nahalala, eto mampatsiahy ny Fanahy Masina. Iza le nanao le. Le nandeha nanao baolina teo i Bare Bare Barea sa iza izy teo? Le manao tandroka omby, tandroky ny devoly. Hitantsika le fahajambana, de manao an'ireny t-shirt reny. Ka mila hialantsika daholo zany indrindra antsika any amin'ny faritra atsimo. Amen. Ka mampibebaka antsika any zany Jesosy. Aleloia. Tato ho ato izy dia mamerimberina foana ny any Toliara. Aleloia. Ka zay zany no haintsika, samy mitondra ny faritany misy azy eo amin'i Jesosy. Tahaka an'i Mordekay, Estera dia niady varotra teo amin'Andriamanitra ho an'ny Jiosy. Ka raha ringana koa ny tanintsika, ahoana ny ataontsika? Tsika koa mitalaho any amin'i Jesosy. Mitalaho any amin'Andriamanitra antsika, fa arakaraka ny italahoantsika no hamindran'i Jesosy fo. Amen. Hamindrany fo amin'izay hamindrany fo. Ny firenen'i Ninive horavana, nitsangana ny, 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 ny président tao, ny mpanjaka tao, mpanjaka amin'izao moa ny président amin'izao dia mpanjaka. Nidina ambany, nanetry tena, niditra amin'ny fifadian-kanina 40 andro. Ka namindra fo ny Tompo. Zay mihitsy no takian'ny Tompo amin'ny olombelona ange. Zay no takiany amintsika kristiana. Jereo re fa tezeran'ny Tompo any mpanompon'Andriamanitra rehetra any amin'ny faritra atsimo e. Ny kibony no Andriamaniny. Tsy mijery intsony ny, ny, ny ondry. Tsy mijery, tsisy mivavaka mitaraina intsony. Maina ny tany. Tsy hisy intsony tsy tonga any amin'i Jesosy ny vavaka. Samy mameno ny kibony satria hoe noana noana. Ho avy pliska ny hanoanana any ary mbola hisy pliska an'izany zavatra ho avy. Aleloia. Lasa inona Andriamanitry ny olona ny mpanompon'Andriamanitra any? Mifona fa zay ny tenin'ny Fanahy Masina dia avokako satria izay ny teniny ho antsika any amin'ny faritra atsimo. Ny kibo lasa Andriamanitra lasa mitady hohanina, nitady vola hohanina fa hadino ny asa fanompoana efa fanazarana efa fombafomba. Tezitra ny Tompo zany. Ka tsika zany hifona, hibebaka mba hamindra fo ny Tompo. Aleloia. Satria rehefa ny Tompo ny tenin'ny Tompo tsy fantatsika ny zavatra aorian'izay fa tsika dia le mifona. Manomboka miteny amintsika Malagasy ny Tompo eo. Aleloia. Ary izy niteny hoe ampitsangana, ampifoha ny amin'ny vovoka. Aleloia. Izany hoe hanisy fifohazam-panahy izy hampiverina ny olona farany ao aminy. Na ny mpanompon'Andriamanitra izay tsy manaiky ny fampianarana marina fa anaty fampianaran-diso, izay tsy manaiky ny batisa. Batisan'olon-dehibe no voalaza ao anatin'ny tenin'Andriamanitra fa tsisy batisan-jazakely. Aleloia. Mila ambara ny marina. Mila ambara, mila ambara toriana ny marina satria na ny zanatsika ary ho very hatrany amin'ny helo. Ny zanaky taranantsika ho very hatrany amin'ny helo. Ka antsika mila mitsangana miteny amin'ny ankohonantsika ny zanatsika. Alléluia. Na zaho anatin'izay a, na za miteny io. Satria ny Tompo tezitra, tezitra amintsika. Jereo indray mipohy-maso fotsiny ny fianakaviantsika any Madagasikara. Makaiza? Makaiza ny zanatsika? Makaiza ny taranakitsika? Alléluia. Aoka antsika tsy ho faly fotsiny hipetraka amin'ny tany liksa. Tsy ho faly hipetraka amin'ny tany liksa, liksa ty satria ho rava ny tany liksa hitantsika ty. Ty Babylona hitantsika hoe ho rava. Alléluia. Dia samy tahin'ny Tompo daholo tsika. Dia rahariva fotoanantsika amin'ny ora mahazatra. Amen, amen.